câbles réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante. Dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 032 05 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Tena tsara ny tranonao ve ianao? Ny FTC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarankely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, vaisselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao ao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Kotongava raha mitsidika ny FTC eto tsara mandroso eto akaiky ny paty à l'hôtel fa miandry anao izahay. Misy ny fianambidy 10 ka hatramin'ny 50 isanjato. Zoma 2 octobre 2024 tomboko lasy tomboko vavy miarabantsika rehetra manaraka ny radio télé anakay amizao fotoana izao manasanao ampanajana anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany. Vaovao avy any ny tobim-piantsonana nasionaly zay no entitsika anomboana ny fotoana amin'ity antoandro ity manoloana ny fitakina sy ny tsy fankasitrahana ny caisse unique zay ataon'ireo piasa eo anivony zany tobim-piantsonana nasionaly izany dia misy fiantraikany amin'ireo mpanjifa eny amin'ity toerana ity ny tsy fiasan'ireo piasa sasany eo amin'ity tobim-piantsonana nasionaly ity naneo ny fitaraina ny mpanjifa manoloana ny zava-misy Krépin Andrianjafy. Tsy nisy nahalalany fitokonana nataon'ireo mpamily teto amin'ny zotra nasionaly ny mpandeha rehetra ny alakamisy tolakandro teo ankamaroan'izy ireo dia efa samy nanao ny famandriny toerana avokoa tamin'ny alalan'ilay caisse unique. Indrisy nefa tsy nisy fiara nandeha teto raha tsy ireo amin'ny zotra mampitoy ny lalam-pirenena faheniny mialety mahajanga ka makany Antsiranana. Ankoatr'izay nandeha ihany koa ny coopérative sy ny fiara teo amin'ny Mada Voyage. Velotaraina arak'izany ireto mpandeha nisy amin'izy ireo ho any ampitan-dranomasina androany tokony tamin'ny 9 maraina aka fiaramanidina tao Antananarivo. Nisy ihany koa ireo tsy maintsy hamonjy lanonam-panambadiana ho an'ny fianakaviana. Zao votonga io avy trano io monjy andrizanako andeha rapitso andeha ny androana monjy avion rapitso tsisy tômôbily ka zakagna manapa-kevitra ka andeha monjy andreo ja io mampalahelo raha karaha ty any dia tsy mahafantatra ninina mihitsy aloha zao mba tonga eto zay io io zao tsy mahafantatra an'izany zay. Dia hoana manaona nefa vola efa lasany amin'ny caisse? Fa lasa ny vola tena problème be zany satria tena zay misy anton-dibe tsy maintsy vonjena mihitsy zao raha totrano. Tena hoana efa mahafantatra be hoe tsisy tômôbila miainga androany? Foaga ndray satria zay fa napaka be tamin'ny maraina dia fanazo be. Dia tsy nahalala ny inona? Tena mahatianto ny satria diombany raha piso arivo. Inona ny zavatra ho alehan'ny Antananarivo nefa na mariage. Dia tsisy fanapahan-kevitra satria tsisy tômôbila ka eo amin'izany. Hiakatra any amin'ny tanàna? Eto. Dia ahoana? Inona zava-misy zany eto amin'ny gara amin'izao? Zay koa vao zao ny tonga dia mbola tsy mahafantatra fa entany hoe misy mikorotandrotana. Dia ahoana tsisy fiara hono dia ahoana ny eritreritry bebe amin'izany? Dia tsy haiko nefa ny vola efa nalaindrao dia efa voatapaka ny billet. Tsy haiko hoe inona zany foetetsako ray. Ho an'ny mpitantana ny caisse unique dia nanambary izy ireo fa tsy misy antony avy amin'izy ireo ny tsy nampandeha ny fiarakodia satria izy ireo dia eo amin'ny tapakila ihany no anjarany. Nambarany lehibe ny gara routière eto Aranta kosa fa efa vonona sy niatrana teto izy ireo mametraka ny pitsopitsony rehetra ahafahan'ny fiara zay nameno ka hiala eto amin'ny gara routière ny mahajanga hiazo ny lalam-pirenena fa efatra. Tsy nisy nefa izany hoy ny lehibe ny gara routière nitondra fanazavana amin'ny antony nahatonga izany.
araka ny hitantsika tany amin'nenao manjery tatoato a misy karazana laminasa vaovao zany a apetraka eto amin'ny tobipetsona na ranto araka ny toromarika ny meny filopirenena moa zany mahakasika ny amehana ara-pahasalamana dia misy ny lamina vaovao zay lamina vaovao zay a araka ny hitantsika somary niteraka disadisa zany a entre ny mpitatitra sy ny mpametraka ny io lamina io ny zavatra hita eto am'izao fotoana irisahantsika zao a misy angambany fahitako azy a fanapa-kevitra andraisin'ny mpitatitra androany ariva zany hoe tsy andeha hono ny mpitatitra satria misy zavatra nitakiny a sy ny fampiresahany tamin'ny mpitondra fanjakana teto an-toerana fa mbola tsy nahitany zareo vahaolana zany ka ny fahitany azy a zay zavatra zay angambany a mahatonga fanapa-kevitra hoe aleo hitsahatra ny asa satria tsy mifanaraka ny rotony ka ny tenanay moa matoa tonga eto am'izao fotoana zao vonona tanteraka ny asa fa mitaritra zany a misy fanapa-kevitra andraisiny iray a hijanona tsy andeha androany arivo taninarivo mahajanga zany tsy misy mivoaka zany mahajanga eo fa mahakasika ny RN6 indray a misy fiara anankiroa efa feno a efa eo koa ny mpandeha rehetrarehetra dia nanapa-kevitra ny anaingy izy amin'ny lalàna velona misy amin'ny setry ny fitaterana dia anjara ny coopérative sy ny mpitatitra no manao laharam-pahamehana ho an'ny mpandeha sy ny mpanjifany raha toa ka efa natapaka ny tapakila teo anivon'ny coopérative na amin'ny sampandraraha iray napetraka ho amin'izany tsy nisy anefa izany tamin'ny tindray mitoraka ity no ny fitokonana vaovao avy amin'ny gendarmerie pirenena kosa niatrika fiofanana mikasika ny zo fototra ny mahaolona ny avy amin'ny gendarmerie pirenena teto Mahajanga misy ny tompon'andraikitra avy any anivo ny secrétaire mpanjakana miadidy ny gendarmerie pirenena tonga nampiofana anireto zandary ireto arahantsika ny fanadiadina miaraka amin'ny wilirany mianjanary nampahafantarina ireo tompon'andraikitra misahana ny mahaolona eny amin'ny gendarmerie pirenena ato anatin'ny faritra boeny ny asa izay sahanin'izy ireo ny solotena ny ministera no tonga teto Mahajanga nanatanteraka ny fampiofanana sy ny fanomezam-baovao ho an'ny ireo zandaro izay tompon'andraikitra mikasika ny ressources humaines nampahafantarina teto ireo zo tokony hananany ireo zandaro mikasika iny zo mahaolona ity ny gendarmerie nationale dia ny olombelona ao anatiny no maha gendarmerie ny gendarmerie izay no lazana anazy hoe arme du personnel am'izao ataontsika hoe vitesse grand V amin'ny resaka fametrahana fiadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana zao dia be deaibe ny zavatra takiny amin'ny personnel na gendarmerie anankian'izany ary izany moa dia miteraka matetika fahavoazana faharatranana fahafatesana mihitsy aza ho an'ireo personnel ireo mafy ny asa iansoanany ka hita ny fibaikoana fa tsara ary rariny kokoa raha isitraka n'izany hoe fikirakirana maha-olombelona na ressources humaines araka ny tokony ho izy izany ireo personnel gendarmerie ireo afiditra ao anatin'izany ny fanomezana ny fankasitrahana ho an'ireo zay rehetra na vita an'izany asa zany antsakany sy andavana naritra atelona ny fanaovana ny fiofanana nanomboka tamin'ny larobia lasa teo iny ary mifarana amin'ity androny zoma faharoa ny volana oktobra izao zava-dehibe ho an'ny gendarmerie pirenena ny fahafantaran'izy ireo ny zo mahaolona izay tokony isitrahany ary ho ampahafantarana ho an'ireo gendarmerie pirenena isaky ny farim-piadidiana ity fampiofanana sy ny fanomezam-baovao nataony tompon'andraikitra avy aninivo ny ministera lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray nisy ny fidinana ifotony nataony lehibe ny distrikany Mahajanga faharoa tany Andranoboka mikasika ny fiarovana an'ireo arena an-dranomasina zay no tena votoatin'ity fidinana ifotony zay nataony tompon'andraiky mpanjakana ao amin'ny distrikany Mahajanga faharoa ity nanaraka azy reteny antoerana sitraka rarin-jatovo anisan'ny commune manan-karena amin'ny arena anaty rano ny commune ambanivohitra Andranoboka ao anatin'ny distrikany Mahajanga faharoa maro amin'ireo mpisehatra mijoro an-dranomasina nefa no mbola tsy manara-dalàna
ao ihany koa ireo mpitrandraka tsokosoko. Ho fiarovana izany dia nanao fidinana fotony tany an-toerany ny lehibe ny distrika ny Mahajanga faharoa nijery ny zava-misy fotony ary nametraka lamina vaovao anatsarana ity sehatra ity. Nisy zany ny fidinana fotony teto amin'ny commune Andranoboka distrikany Mahajanga faharoa izay fidinana mifototra amin'ny fanaraha-maso ny fitrandrahana ny arenan'ny ranomasina amin'ny faritra Andranoboka ity. Izany natao dia mba hampanarahan-dalàna izany fitrandrahana ireny hazan-dranomasina ireny iarahana amin'ny zareo tao anivon'ny Bolovantosa moa zany izay ONG mitrandraka izany aty anivon'ny district. Ka izany nametrapetrahana an'ireo tsara ho fantatra rehetra ho amin'ireo mpitrandraka zany ny mahara-dalàna azy ireo feripetra tokony ho arahany mba ahafahana hoe mitrandraka araka ny tokony ho izy amin'izany toy ny hoe fanomezana an'ireny carte pêcheur, ny famivondronana ao anatina fikambanana izay fepetra ilaina ao anatin'izay. Fa izay zavatra ngeza be ihany koa tao anatin'izao fidinana izao dia ny hanatsarana ny fidiram-bolan'ny commune Andranoboka sy ny commune manodidina ao anatin'ilay atao hoe ristourna. Satria ny zavatra hita dia misy ireo mpanangom-bokatra na collecteur. Misy ireny collecteur ireny izay tonga avy any amin'ny faritra hafa miditra ty anivon'ny faritry distrika Mahajanga faharoa commune Andranoboka maka ny arena ranomasina io nefa dia tsy misy tamberina miverina ho an'ny commune. Ka ny zavatra apetraka zany amin'ity faritra ity taorian'izao fidinana fotony izao dia isy ny fananganana n'ilay atao hoe brigade mixte opérationnelle izay ahitana an'ireo rehetra misehatra ao anatin'izany jony zany, ahitana ny tompona andraiky mpanjakana ihany koa tarihan'ny district ny commune ary ahitana ny mpitandro filaminana. Io brigade mixte opérationnelle io zany ahitana anjareo amin'ny jony ihany koa dia anara-maso izany sehatra fitrandrahana rehetra aty anivon'ity faritra masina ity zany. Natsangana teny an-toerana ilay antsoina hoe brigade mixte opérationnelle, ahitana ny avy eo anivon'ny mpitandro filaminana, ny district, ny commune ary indrindra ny avy eo anivon'ny jony izay tonga teny an-toerana ihany koa tamin'io fotoana io. Ity moa zany dia nanentana ireo mpanjony madinika mba hiditra anaty fanarahan-dalàna. Isan'izany ny fanaovana ny karatra maha-mpanjony, izany hoe ny fidirana ao anatin'ny fikambanana dia miditra ary ahafahana manatanteraka n'ilay karatra maha-mpanjony, tsara ilay karatra maha-mpanjony. Teo ihany koa ny tantsorika izay nataon'ny Bolovantosa izay mitantana manokana moa ny faritry lehibe dia Mahajanga iny izay isaorana azy manokana eto izany. Ary nandritran'izay ihany koa dia niarana nanatanteraka niaraka tamin'ny maire ny ben'ny tanànan'ny Andranoboka sy ny lehibe distrika moa zany ny service régional ny jony sy ny fidinana an-trano nanatanteraka ilay didim-pitondrana na ny arrêté communal izay volavolaina andalo fankatoavana isan-taona izay zany mikasika manokana ny fomba hoentin'ny tantanana ny jony ato anatin'ity commune rural ny Andranoboka ity. Napetraka ny andritra izay ihany koa ny point de collecte ahafahana manangona ireo vokatra ampanara-dalàna izany. Tetsakilan'izay nisy ihany koa ny lehibe ny distrika ireo olona voasambotra sy nanara-dalàna nandritra io fidinana ifotony io ka nampiarina amin'izy ireo avy hatrany nisy azy. Maromaro ny vahiny ho raisitsika mandritra n'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay izao. Vahiny voalohany avy hatrany sitraka Rarin-Jatovo namana mpiara-miasa eto amin'ny radio télé nakay. Iresaka mikasika an'ilay karaoké izay etsika voalohany taorian'iny fiboana izay nataontsika teto Madagasikara iny fiboana izay nataontsika nandritran'izay volana maromaro zay misy ny etsika voalohany iarana amin'ny radio télé nakay karaoké izy ho miarabanao sitraka nitondrana fanazavana le izy ho an'ireo mpijery ny vaovao. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any torak'izay ihany koa anisea izay mandray amin'izao atoandro zao. Ahoana ny mikasika ny karaoké antsika mbola mitovy ny fisoratana anarana dia ahoana ny fizotrony le izy izay ao tanterahana rapitso. Tonga dia vavany avy hatrany. Efa tapitra tamin'ny omaly ny fandraisana ny anaran'ireo izay maniry te handray anjara ao anatin'izay fifananana karaoké izay karakarain'ny RTN eto Mahajanga izay. Efa maromaro ireo ny soratra anaranao fa tiana ihany koa ny manamarika hoe ho anareo izay tsy ampy taona na hoe mineur ny soratra anarana dia
miaratsiny indrindra fa tsy afaka mandray anjara satria ny toerana anaovantsika ny oentsika io dia tsy afahantsika miditra ao. Olona manakara-panondro ihany zany no afaka miditra ao amin'ilay toerana, noho izany dia tsy afaka mandray an'ireo ankizy tsy ampy taona na hoe mineur afaka tsy mandray anjara ao anatin'ny karaoke izay. Manaraka an'izay dia ireo rehetrarehetra izay efa nisoratra anarana miaraka tamin'ny hira sy ny laharana izay faitsy ampelantananay amin'izao fotoana izao dia atsony isika rehetrarehetra ho tonga eny amin'ny club 73 eny amin'ny toerana izay anaovana ny fifaninanana raha pitso moa zany ny fifaninanantsika manomboka amin'ny fitoro ny fifaninanana fa isika rehetra izay andray anjara ihany koa dia tonga amin'ny enora riva fa misy ny fandaminana izay iarahana amin'ny tompon'andraikitra eny atoerana. Dia ho an'ireo izay tonga anotrona ny hetsika izay karakaraina ny karaoke izay otron'ireo olona efa ampitoana manahoana ny mikasika ny vidim-pidirana amin'ny firintsika manomboka mampiditra olona dia inona ny tsara ho fantatra ao anatiny ao mandritry n'le hetsika. Ny vidim-pidirana avy hatrany no teneniko 10 000 ariary na 50 000 FMG ny vidim-pidirana ho an'izay olona anatrika an'izay. Tsy anavahana olona zany izy fa rehefa ampitoana ianao mitondra karapanondro satria dia misy ny fisavana karapanondro eo ampidirana ataon'ireo sécurité ao amin'ny club 73 araka ny tenenina teo izay dia afaka miditra amin'ny fitora dia efa manomboka mandray olona ny eny amin'ny club 73 ary tsara ihany koa ny manamarika fa voafetra ny isan'ny olona izay afaka anatrika an'izay satria dia zato ihany no ny amena ara-pahasalamana sy ny fepetra tsy maintsy mbola ajaintsika moa zany dia misy zato ihany zany hoe tonga avaloloha zany fa rehefa tapitra ny isa zato dia efa tsy afaka mandray intsony izahay. Tsara ihany koa ny manamarika hoe ho an'ireo mpifaninan'ireo dia efa misy ny mpitsara izay voatokana amin'izany ao amin'ny club 73 misy ihany koa ny solotenan'ny RTN izay hitsara ary indrindra dia misy ihany koa ny vote public zany hoe tsika rehetrarehetra mpanatrika dia afaka mandray anjara amin'izay fitsarana izay ka ny fanetanana tonga dia atsofoka avy hatrany hoe mitondra tsika mpanao mandray anjara ao anatin'ny fifaninanana aoka tsika rehetra mba hitondra mpanohana satria ireo mpanohana tsika ireo dia afaka ihany koa mampiakatra ny notsika satria amin'ny ora-pitso fahatelo ny volana oktobra io dia efa misy sahady ny fifanitsanana zany hoe efa misy ny mihitsana ao anatin'izay fifaninanana karaoke izay. Tsetsetsetsa tsy aritra mitondra mpanohana ny mpanohana ve mandoha vola mitokana sa rehefa miaraka amin'ilay mpifaninana izy dia hafa ny fandehana. Ny mpifaninana ihany no tsy mandoha vidim-pidirana izany hoe misy ny fiantsonany anaran'ireo mpifaninan'ireo mba ahafana manamarina hoe tena mpifaninana marina izy mba tsy andoavany an'le vidim-pidirana fa ny ankoatrin'izay ho anao izay manohana zany dia mandoha vidim-pidirana mora dia mora ny vidim-pidirantsika 50 000 FMG dia efa tafiditra na hoe 10 000 ariary nefa ao atoerana dia efa complet daholo ny boisson amin'ny vidiny mirary dia mirary daholo zany ny tsakitsaky maro samy hafa ihany koa ao amin'ny club 73 dia efa maro dia maro ka anjarantsika dia tonga ava maro fa hetsika voalohany arahana amin'ny RTN tao aorianan'ireny confinement ireny izy io miaraka amin'ny RTN rehefa misy hetsika dia tena mafana dia mafana ho hitanao any daholo koa ny ekipan'ny RTN rehetrarehetra. Isaorantsika sitraka Raharon-Jatovo izay nitondra fanazavana mikasika ny karaoke raha ampitso nanaovana azy eny amin'ny club 73 Shakira taloha Shakira taloha manomboka amin'ny fitoro ariva izay fifaninanana karaoke karakarainy eto amin'ny radio télé anakay izay. Sotra betsaka anisay misaotra antsika rehetrarehetra dia manantena fahatongavantsika maro raha-pitso. Toizantsika amin'ny famakina ny filazana izay voaray rehefa avy eo misy ihany koa ny fanadihadiana hafa izay horantsika amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesinay antsika havana namana sy tapaka rehetra fa ny ava malalanay hitompoko vavy Pané Jacqueline dia natsony iray ody any aminy no maly ariva tokony tamin'ny fitora teo rehefa ny vahiny ndraiky amin'ny 70 taona teto an-tany. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ao Antsarana ambony lo 14 secteur 3. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Monsieur Ernest président Fra Monsieur Zé Tsararano, ny zanany Modestine, Roger, Chantal, Sabaja, Anisette, Clarisse, Julio. Ity ny solony fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afinondrany be loatra misaotra tompo. Filazana manjo izaho no fananganako velona izay mino ahy na maty aza mbola ho velona amin'ny alahelo lehibe no ilazana amintsika namana sy tapaka fa ny ava malalanay
raha vahoarysoa edvige dia nodimandry tamin'ny fa 12 taonany mpampianatra atao amin'ny école éveil sy kokony mpikambana ao anatin'ny fikambanana masina garde d'honneur ekara fomasin'i jesoa tsaramandroso ny razana dia eretatory ao tsaramandroso ambony ao amin'ny tranony ray aman-dreniny ny manao ny filazana dia ny zanany randriantalandrakotony rina andré sy ny vady aman-janany zeveline salomé sy ny vady aman-janany mamitahiana bany laurent rafarasonambinina marlène jessica sy ny vady aman-janany toviny aina bany Yvon Roger ny piray tampo aminy ravelona lotsy Dieudonné sy ny vady aman-janany rasoanoro Angéline rasoanirina Jacqueline André rasoanoro Joséphine André rafarasoa Thérèse rasoamaro Elisabeth ratsiarovana Jean-Claude ny zafikeliny sy ny fianakaviana rehetra école islamique aloaloha mahajanga sy manodidina efa misokatra ny fisoratananarana ho an'ny classe 6e hatramin'ny terminal ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony mahajanga ny saram-pianarana dia tena mirary 5,000 ariary monja ary 4,000 ariary ny lycée ny mpampianatra dia efa tena zadrarà ary maro ny mpianatra efa tafita ny sekoly islamika Takalainy dia mitsimona antsika ray aman-dreny hatrany vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony akaiky ny mosquée Badroudine filan-kevitra 032 41 257 81 ilazany sika rehetra tapaka sy namana eto mahajanga fanotomandry androany zoma faharoa ny volana oktobra taona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina ny dada malalanay Rassamson George na ipapany Bohitra teo amin'ny 20 taonany izy dia mpiasa tao amin'ny Sotema mécanicien falature ny razana dia ao amin'ny tranony eny an-tany Masatsa secteur 2 ambadika avaratra ny Sabira ialana tsino ho an'izay sy tratrantso noho ny afenondrany be loatra ny manao ny filazana dia ny vadiny Rose na mamany Borsitra ny zanany Rosette Botra zafiny Rosilion na Pitsany afaka mandoko amin'ny loko izay tianao ianao aza tianao nefany fa misy loko sady miavaka no tsara omeko anao ny loko gamme sady marque peinture alo misy natao hoe éco loko fotsy azonao antokoana anatin'ny trano misy ny boîte 4 kg sy ny 15 kg mbola ao koa ny primo loko fotsy azonao antokoana anatin'ny sy ivelan'ny trano misy ny boîte de 4 kg sy 30 kg mbola manome toky antsika ny fersto karazana loko 10 be izao misy ny boîte de 4 kg sy ny 25 kg amkonkereso dia misy peinture à l'huile reo loko rehetra resantsika reo dia marka safira avokoa mastoary mividy sy mampiasa Quincaillerie le plaisir de construire. vaovao indray mbava eo amin'ny pejiny fampianarana efa vita tamin'ny maraina teo ny délibération tamin'ny fanadinana ara-panjakana BEPC vinavinaina nio ariva no ivoaka ny vokampanadinana BEPC ho any eto amin'ny faripedidim mpampianarana mahajanga voalohany taorian'ny fanatanterahana n'izay délibération izay mbola miandry ny fankatoavana avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny tompon'andraikitra eo anivon'ny faripedidim mpampianarana mahajanga voalohany aorian'izay fankatoavana avy amin'ny ministera izay vao ivoaka ity vokampanadinana BEPC eto amintsika ity fa anatanteraka fanadiovana faobe raha mpitso sabotsy ny avy amin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambany misy ny fametrahana n'ireo dabampako manerana ny vakiparitra amin'ity fokotany ity mandritrin'izay fanadiovana faobe izay Aldora Kotarlala ametrahana dabampako lehibe avokoa amin'ireo secteur rehetra ato amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany ny tontolo andro ny sabotsy ho avy izao ao anatin'ny fanatanterahana ny fanadiovana faobe araka ny fanazavana no entiny sefokotany anio ireo fako any anatin'ny tokantrano ihany sy ireo fako rehetra eny amin'ny manodidina no anaovana ny fanadiovana faobe ary arina mivantana amin'ireo dabampako rehetra izay ho apetraka isaka ny secteur ireo
mbola tsika tiana eto ny lakan-drano rehetra noho ny fandaminana avy amin'ny komity bokotany dia manentana ny voagan-tsaramandoso ambany rehetra misy fanadovana fahobe zay ataontsika rapitso asabotsy dia toy izao zany programme misy baka ordure zay apetraka eny amin'ny vakiparitra indrindra ny secteur 1 apetraka eo amin'ny Sofiasatrana, ny secteur 3 dia apetany église MTM eo, ny secteur 4 ary amboniko anankiray dia eto amin'ny mosquine anankiray. Dia izao zany fanamarinana mahakasika an'izy io ny fako ao anatin'ny lakory rehetra no avoaka no arina anatin'ny baka ordure. Fa amin'ny volana novambra eo atsika zay vao ikitika an'ireo reo canal na reo caniveau ireo. Zay zany ny fanadiovana ataontsika rapitso andreo fakofako rehetra ao anatin'ny lakoro dia arina ao anatin'ny baka ordure io. Sambe zany mandray andraikitra satria hoavy mazao fotoam-pavaratra matetika mantsy ny fako ao anatin'ny lakoro ihany no ariatsika ao anaty canal zay no mahatonga sakana lehibe miteraka amin'ny fadobona. Zany zany mahatonga anay tomanaikitra voalohany amin'ny fokotany aloha manentana hoe ny fako anatin'ny lakoro no ariatsika ao anatin'ny baka ordure. Secteur 2 fa eo a-bazary Tsaramandroso ny baka ordure. Itoetra ny fanadiovana ataony mponina ato amin'ny fokotany Tsaramandoso ambany ary vonina hitarika azy ireo hatrany ny komity bokotany amin'ny fanatanterahana ny fanadiovana fahobe io. Araka ny fanambarana teo maromaro mivahiny raisitsika amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity vahiny faharoa ny avy amin'ny boutique Galax ahitana ny Mamitina sy Nancy no mivahiny eto miarahaba anareo mianadahy tonga sondray amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity mitondra an'ireto entana ireto misy ny kiraro misy ihany koa ny telefôna avy ao amin'izany boutique Galax izany. Omena ny Mamitina avy hatrany azy. Miarahaba anao Yanise dia mamerina ny fiarabana hatrany ho antsika mijery ny cité eto amin'ny RTN TV eto Mahajanga sy maheno amin'ny radio zany manerana ny faritra rehetra eto Mahajanga. Nitondra finday nareo dia nitondra ihany koa kiraro mbola mitoy ny vente flash zay ataon'ny boutique Galax amin'izao fotoana izao ho an'ny tapany tolakandro indray misy an'ireto vokatra ireto ny telefôna eny tokoa andro mialohan'ny farany izy ity Anise dia faradoboka goavana be zany ilay ataonay androany folakandro zany manomboka amin'ny 3 ka hatramin'ny 9 ora sasany hariva eo. Ny kiraro zay hitanareo eto zany dia misy kiraro eto R1,000 zany hoe 50 000 francs zany rehefa tonga ao nareo mahita azy. Misy kiraro eto R3,000 dia mahazo ray fanampiny. Misy kiraro eto R5,000 izy tamin'ny fiandohana fa lasa R2,000 izy androany. Zany hoe eto zany tena karaha zay tsy mahazo androany mety tsy ahazo rapitso. Androany hariva zany fanararaotany. Dia ity le mahafinaritra be ty Nancy moa tonga dia mihitsy ohatrany tiako le ohatrany misy rodrika le ohatrany ity. Zao efa fidiran'ny mpianatra. Zao efa mivaly BPC. Afaka manao cadeau ianareo zay na afaka na eny na tsy na afaka raha zany misy anniversaire misy fety maro afaka nomezana fanomezana. Dia mirary soa zay tsy afaka fa mamerina indray moa zany. Fa zay afaka dia tongava mijery ny cadeau anareo eo amin'ny Galax. Misy karazana kiraro BDP fa dia R1,000 dia R2,000 dia 10,000 sy R2,000 R3,000 mividy ray mahazo ray ny kiraro eo ambany eo amin'ny Galax eo Yanise. Vetivety misy pointure ve izy io? Misy pointure izy io. Afaka misafidy hoan'izay mazana moa zany atsika ty amin'ny faritra somary ngezangeza daholo ny pointure misy 42, 40, 44, 39 eo amin'eo reo kiraro reo. Io Nancy koa misy Air Max koa eo aminazy tena tia be mihitsy. Misy kiraro ihany koa eto ankoatran'ny telefôna misy kiraro izy ity fa izy ity tsy mandeha seul. Tonga dia avadikako avy hatrany le izy ity telefôna tsotsatsotsa ity double puce izy ity misy porte carte mazaka carte hatramin'ny 4 giga. Mihaino radio nareo tsy mila tsy voatery ampiasa écouteur fa tonga dia vavany avy hatrany. Vidin'izy ity ao 175 000 francs. Dia amenanareo cadeau maimaimpona ity tenisy antanino anaty ity marque Air Max ity miaraka amin'ity telefôna ity. Mividy an'ity telefôna ity ianao vao mahazo an'ilay tennis Air Max cadeau gratuit. Io izy io tsy dia tenareo misy valeurana 10,000 ozy izy Mamitina dia hoe sao dia le valeurana 10,000 le omenareo any amin'ilay 175 000 francs tsy valeurana 10,000 io izy io. Io marque-ny io.
valeur lafolafo izy io 150 000 francs vidin'izy ity nefany omena maimaim-poana amin'ilay téléphone valeurana 175 000 francs nareo dia efa misikina an'le kiraro misy couleur maro izy ao tsy voatery ity somary vert mety misy mainty misy mena misy manga fa rehefa tonga amin'ny vidy any nareo dia afaka misafidy loko sy pointure mety amin'ny tongotra nareo. Dia misy ihany koa ny finday Android zay anoentiny mamitiana eto am'izao fotoana izao hitondrana fanazavana ihany koa izy ty atsika zay manaraka ny fotoan'ny fampalaram-baovao sy mihaino anay eto amin'ny radio nakay. Eny tokoa eto amin'ny am'izao fotoana izao moa zany dia ity smartphone ity izay Wiko 103 plus ary miaraka amin'ny silicone avy hatrany omena maimaim-poana dia eo ihany koa ny chargeur complet rehefa mividy azy ianao androany dia mahazo kiraro ihany koa kiraro valeur am'le raha le tsara zany omenanao misy kiraro ambany ao zany misafidy kiraro ianao zany hoe tonga ao magasin Galaxy ianao dia mividy Android mahazo facture dia maka kiraro ambany eo amin'ny vidiny 190 000 ariary na 950 000 francs ty dia mahazo kiraro anankiray ianao dia izy ty anisea satria mbola mitohy zany naika tsy hoetiko ihany izy ty fa hoetiko ty le zay nitondrako an'ity rano ty azonao ty le mijoboka ato dia le azafady le mijoboka ao izy dia vidinareo amin'ny vidiny mora be androanareo mividy azy dia amena jiro dia amena montre taloha montre fotsiny fa androany azoma mahazo jiro 250 000 ariary na 1 250 000 francs reo zany ny avaty amiko fa dia mahazo kiraro daholo izy mividy eo aminay zay izy teo Nancy mahazo kiraro daholo amin'reto offre rehetra any fa sao dia hoe misy telefôna hafa tianao dia hitomany kiraro anao ireto nentinay eto amin'ny télé reto ihany no mahazo cadeau fa tena tsisy ohatran'ity téléphone 175 000 francs ty ianao dia mbola mahazo cadeau valeurana 150 000 francs be zao tsisy mavita an'izany mihitsy amin'ny boutique eto Majunga raha tsy izahay amin'ny Galaxy any mafoy an'izany lafo cadeau lafo be eo amponina rehetra amponina eto Majunga. Faravolanytsika mamarana ny herinandro ihany koa vente flash mbola mitoy ao amin'ny boutique Galaxy ny fanentanana avy hatrany ary ho an'ny vahoaka ny Majunga. Entanina zany ianareo zay mbola tsy nahazo mety ihany koa androany ho afaka miboaka dia tongava fa amin'ny 3 ora eo zany efa pare ny kiraro zany tena mety hoe tsy mahazatra antsika eto Majunga manao kiraro amin'ny atoandro fa dia miovintsika satria fotoana ny fiovana zao ho avy koa ny fety pirenena 14 octobre dia efa miomana amin'izay tsika eto Majunga fa alohany tena maranako azy sy andehanako mody dia ilay fahita lavitra 32 pouces zay tsy netiko tsony le incasable eo mbola misy kely fotsiny ao rehefa mividinareo dia tongava fa meko kiraro. Eny ary Nancy faraparananao toerana ahitanareo an'le boutique Galaxy dia eo amin'ny Aria Mabibo tonga dia Rembus Galaxy moa zany zao no ahaizan'ny be sy maro anazy dia raha avana Sotemanareo dia eo amin'ny Baindosha dia mipita fotsiny mamonjy an'ilay trano mavomavo misokatra zay amin'ny 3 ariva dia mikatona zay amin'ny 9 latsaka fefany. Vente flash ao amin'ny boutique Galaxy anio tolakandro amin'ny 3 ora tolakandro efa misokatra izany boutique Galaxy izany misy entana maro isan-karazany ao na ny kiraro na ny finday eny fa hatramin'ny fahitalavitra dia hitatsika ao amin'ny boutique Galaxy araka ny resadresaka zay nifanaovana tamin'ny Mamitiana sy Nancy misolotena ry zareo avy ao amin'ny boutique Galaxy mankasitraka tompoko sotra fa nisy ny fitokonana zay nataon'ireo mpiasa eo anivon'ny tobim-piantsonana nasionaly tsy fankasitrahana n'ilay caisse unique zay napetraka eto Mahajanga mbola nitoy zany omaly tonga teny amin'ny bureau-ny ATT teny Mahajanga be ireo mpiasa ny tobim-piantsonana nasionaly ireo nanatanteraka n'izay fitokonana izay Crépin Randrianjafy tokony tamin'ny 4 ora tolakandro nivoaka ny gare routière aranta ny fiarakodia rehetra mananika ny valopolo izy ireo zay nanambara fa tsy hiainga ho any Antananarivo renivohitra Madagasikara raha tsy mivaly ny fangatahana izy ireo manoloana ny tokony anafoanana ny caisse unique eto amin'ny gare ankoatr'izay mangataky ny amelana azy ireo hitantana ny gare routière ny vondrony coopérative eto Mahajanga ny vantana teto amin'ny ATT eto amin'ny bord de la mer araka izany izy ireo niatrana teto ihany koa ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny polisy pirenena sy ny gendarmerie pirenena ho azy ireo mazava ny resaka ny fitandrona ny filaminana
rehefa misy ny savorovory tahaka izao ny asany ka zay no natonga azy ireo niatra na avy hatrany ho avantany nandre ny vaovao. Ny fitokonana nataony tatitra zota nasionaly mandeha Antananarivo avy eto Mahajanga dia tsy maintsy nandeha fepetra moa sady ty amin'ny gendarmerie firenena ny polisy firenena midina taty fotony zay sehony ny fitokonana izay taty amina taty bord de la mer dia raha tsika malaletonga zany hoe ampilamina nanaovan'zareo le fangatahana le tsy fanakena le hoe caisse unique aty dia ny asan'ny gendarmerie sy ny polisy firenena zany dia resaka filaminam-bahoaka ihany dia mijanona tseto fa tsy hoe misy fanapahan-kevitra afaka raisin'zareo mikasika le fitokonany mpitatitra eto Mahajanga moa zany fa ny préfecture sy zareo any amin'ny direction-ny ATT etatoerana afaka mamany ny olana iny. Nivoaka ny bureau fiasany ny taleny ATT niona manokana tamin'ireo mpitatitra sy ny solotenan'izy ireo. Ireto mpitatitra mantsy raha ny fantatra dia tsy nisy nanaiky hiditra tao amin'ny bureau ifampiresaka. Teto amin'ny bord de la mer amin'ny sisin-dranomasina no nanaovana ny fampiresahana teo amin'ny rotonta. Nitondra ny afatra avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana sy ny tale général ny ATT teto ny tale ny ATT eto Mahajanga. Tamin'ny latsinainy taoriana metrahana anio efa nampatsiahana andriamatoa préfet any Mahajanga izahay mahakasika an'le hoe tokony isin'le komity ifampidinihana zay dia niteny izy hoe miandry an'andriamatoa be ny tanàna tafaverina eto Mahajanga dia atao zay zavatra zay. Dia tamin'ny latsinainy teo zay mbola nampatsiahana azy an'izay andriamatoa be ny tanàna mbola tsy tonga eto zay zany aloha ny ino moa izy teo ny information hoe azonay ambara mahakasika an'izay fa ny ato amin'ny ATT dia anisan'ny mampatsiahy foana ny mpitondra fanjakana ny amin'ny tokony hirosoana amin'izay le fitantanana zay. Ny faharoa ny afatra avy amin'andriamatoa tale général ny ATT satria efa nampitaina aminazy koa hoe tonga eto ianareo amin'izao fotoana izao dia izay moa mbola manontany zany hoe inona le zavatra rehetrarehetra ao anatiny dia nambarany fotsiny satria efa nisy tatitra ihany nentinareo tamin'ny mpitandro ny filaminana teo dia efa nataonay tatitra taminazy dia hoe misy mpandeha aho efa nanapaka be taminareo dia araka ny voalazan'ny lalàna zay zavatra rehetra zay raha ohatra ka misy grève atao zany dia ny mpandeha kosa manana ataontsika hoe manana zo tokony hoe ilazana meloa zany ahafahany manemotra an'izay le départn'izay dia tsika rehetra zany raha ohatra ka efa nanapaka be dia izay no atao hoe avy aty aminay nareo ny faneho-kevitra rehetrarehetra efa voaray aty aminay rehefa nanaovana tatra na ny amin'ny manam-pahefan'eto toerana na ny any amin'ny ministera sy ny any amin'ny ATT foibe fa zay mpandefa nanapaka be kosa tokony mba honorentsika le départ zany amin'ny hoe izy efa nanapaka an'izay izy. Ankilany mandafatratra tsy hiasa ireo mpamily raha tsy misy ny fanapahan-kevitra mety amin'izy ireo. Monsieur le préfet, monsieur le préfet joignable tsy eto izy fa lasany ankirihatra akaiky n'Ambatobe dia niantsony monsieur le maire dia monsieur le maire mbola any Antananarivo fa ny fotoana nameny monsieur le maire zany hoe weekend aho izy izy voatonga dia latsinainy hariva raisina ry zareo dia niantsony madame SG satria madame SG no misolo monsieur le préfet rehefa tsy eo izy dia latsinainy hariva midimy ataontsika le fionana ao amin'ny bureau préfecture zay zany aloha ny tafitra aty aminay zany moa zany. Tamin'ny ora farany ny alana teto amin'ny ATT omaly alakamisy dia fantatra fa amin'ny alatsinainy amin'ny 5 ora ariva no oraisin'ny fitondram-panjakana zay hotariny préfet ny Mahajanga ny solotena ny ireto mpitatitra amin'ny zotra nasionaly ireto. Mandrapatonga izany nanambara ireto mpitatitra fa tsy hiasa mihitsy ary raha toa ka tsy mifanaraka amin'ny fangatan'izy ireo ny fanapahan-kevitra tapaka amin'ny ho alatsinainy io dia mikatona tanteraka ny gara routière. Reto foana zany menakaiky andrinareo ve latsinainy zany sa tsy andrinareo dia ahoana natao tsisy mandeha zay zany fanapahan-kevitranay tsy andeha zay raha aorinan'le raha latsinainy zany rehefa misy ny fifampiresana mbola miankina amin'izay fifampiresana eo koa nandeha zay na tsy andeha tsy marina zay zany le izy. Tantara mitoy araka izany ary andrasana ny fanapahan-kevitra mivohitra mandritra ny fionany rotonta dia ny mpitatitra sy ny mpitondra fanjakana amin'ny alatsinainy ho avy izao miankina amin'io ny fivoarany toedrara.
vahiny fahatelo amin'izao fotoany fampalalam-baovao izao farany herinandro ny eto Mahajanga fararano-danonana raha teo ihany koa amin'ity vendredi magnifique ity ry zareo avy ao amin'ny bara Fanorlahy ex bara Terence Potobe Ambalavola ny mpitantana ny tompona andraikitra amin'izany bara Fanorlahy zany vahintsika eto Andriamatoa Rockefeller sy ny mpanakanto zay anafana ny cabaret giagiaka Mikael avy ao amin'ny groupe KL miaraba anareo tonga soa am'izao vaovaantoandro zao. Faly miaraba anareo ekipan'ny RTN zay tonga eto. Cabaret giagiaka miaraka amin'ny groupe KL niany. Ahoana ny fandaharam-potoanantsika Rockefeller ao amin'ny bara Fanorlahy. Karakôry programme? Ny programmetsika niany ma zany zay efa nisy semaine tamin'ny semaine teo iny zany tsika tsisy cabaret satria zay tsy teto kely tompona andraikitra ka noho ny fangatahany maro zany de nanamboatra zay niany nagnano valirombo Mikael nagnano valirombo zany satria maro olo nangataka hoe apodianinareo Mikael igny satria chime Majunga tia chime monko ary Mikael manome toky amin'ny chime ny Majunga ambiance tsika niany zany fa hainareo bara Fanorlahy manao raha ambiance tsika complet raha jiaby ambiance izy koa moa mbola nazava hoe akory ataony manafana soirée tsika niany matona sira hoe soirée giagiaka dikany olo jiaby niany mila migiaka tsara mila mitsinjaka tsara ambiance niany mila mamiaka lamba karakara zay donc ambiance tsika niany bara Fanorlahy ex bara Terence Potobe Ambalavola manomboka amin'ny firy atsika amin'ny ambiance ty cabaret arana amin'ny groupe KL. Commence ambiance tsika commence 17h manomboka 17h tsika jusqu'à 23h de tsahivona foana tsika tsy maintsy manao cage-bouche satria tsika fa miaraka miaina am'le aretina ty Covid-19 de tsy maintsy atsika manao arovava sy orona zany ary fa misy rano ma fanasana tanana io zany commence 17h jusqu'à 23h zany satria couvre-feu ma boko miditra am'izay tsy maintsy manada atsika ny fepetra na lamin'ny mpitandron'ny filaminana tompony andraikitra karakara zay programme. Karakory resaka mikasika ny sonorisation tsika ny fanamafisam-peo hiasa amin'io. Noho ny fangatahany maro koa sono tena raitra de raitra sonotsika satria raha ngoitera marandray reo fa tao nanao balance tao zany na resaka tsara zany Ambalavola jiaby niany mifoa jiaby quartier kaikaiky eo mifoa satria niany ambiance mafana ny ambiance miaraka amin'ny cheony ambiance Mikael efa eto izy vokany zahay zegny groupe KL no anafanany ty soirée giagiaka ty ao amin'ny bara Fanorlahy ex bara Terence ambiance apetraka aminareo groupe KL ho an'ny vokany Mahajanga ino toky omenareo satria valirombo le raha betsaka ny nangataka. Ya voalohany teny magnano mbala tsara choréal etsika jiaby vokany Majunga zay mahita ny en direct Mahajanga ty tsy adigna koa ny ravanay zay mitandregna amin'ny radio satria misy ny misy télé misy koa ny tsisy télé de karaha ty programme atsika ialako tsiny maro be voalohany eto satria maro atsika namandriky date misy changement kely satria datenay zay tsika fin octobre donc fa mipetrapetraka de niany atsika rendez-vous mifampitogno atsika amin'ny bara Fanorlahy ex Terence izy io ma hoe tomobile maramila zegny ninay atiky na ino scandale aloha zay ko fagnaloha zay magnaloha fo na ino scandale misy io dikan'izay tomobile maramila tsisy marche arrière magnaloha fo de niany tsika vendredi magnifique niany zay iranareo aminay au grand complet zay ao zay tsy volagna zay maefa tsaratsara amitsika avy mangala latabo atsika migiaka mahita atmosphère anay makarakory afaka man sondage atsika karakory ambiance amin'ny Terence niany anisy cabaret izy ty resaka interprétation manakory répertoire ahoana nandaminanareo azy. Ya zay donc hoe misy volagnany Martin claviste den rotsaka zay izy koa voay raiky fanitsirany bararata igny ka zay fa kay amikity resaka ambiance fa tsy atory hoe mekimaky ny raha jiaby koa fa resaka répertoire tsisy avozoantsika ira jiaby en vogue zay 2019 jusqu'à 2020 regny tsika ao izy zay musicien tsisy ataroantsika musicien fa impec raha jiaby. Ya fanentanana avy amin'ny Rockefeller amarantsika le resadresaka eto mikaiky vahoakany Mahajanga jiaby mikaiky atsika namagna sy tapaka anareo jiaby le niaraka taminay rango zay namonjy cabaret show miaraka aminay rango zay nany tsy mbola niaraka aminay maromaro soirée nakia maromaro fety nakia
fa manome toky bara fanorolahy zay tsy nisaraka aminareo rango zay indrindra moa anareo laboratoire ao tsy adinonay zay mikaiky foana anareo laboratoire anareo tsara rano regny ambala vola atsika jiaby zanaka Majunga avy atsika hagnano ambiance miaraka amin'ny groupe KL fa io tsara nagnamia fanantenana atsika fa izy nisoma boko olo jiaby mila mamiaka lamba boko io aza adinonareo fa raha jiaby gratuit paf gratuit fa au boisson obligatoire ao tsakitsaky manome toky anao io misokatra commence zo mantsanga ty fa misokatra fa misy ambiance ao jusqu'à 11h matinale atsika misoma manantena ny fahatongavanareo seho ny ambiance omena teny foy ianao amarana antsika azy tanteraky ya mikaiky anareo zay manafinareo e matoa manonga eto fa pare raha jiaby zay kenareo zay magnontany maro ambiance niany anise maro tegna maro ambiance fa zay matoky matoa zay nametraka fatikisika amitsika vokany Majunga na ny vacances de faregninareo place nitsika e maro ambiance fa anjaratsika amizay misafidy zany de ty zany de ty zany de ato de mikaiky anareo zay manafinareo grand complet niany atsika isoma tegna magnamia maximum baka aminay zay niany rendez-vous tsika 17h baraterance na fanorolahy izy ava iso isoratsika ny avy ao amin'ny bara fanorolahy ex baraterance poto be ambala vola soirée giagiaka valrombo iarahantsika amin'ny groupe KL Mikael zay mitariky an'izany groupe KL zany nivahiny teto sehon'ny ambiance isoratsika koa Rockefeller zay mpitantana n'ity bara fanorolahy ty am'izao fotoana izao mirary soto sorato tozatsika amin'ny famakinan'ireo filazana ny vaovao filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandranasinay atsika avana namana sy tapaka rehetra fa ny ava malalanay hitompoko vavy Pané Jacqueline dia natsony ray ojy any aminy no maly ariva tokony tamin'ny fitora teo rehefa nivahiny ndraiky amin'ny 70 taona teto an-tany ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ao Antsarana ambony lo 14 secteur 3 ny manao ny filazana dia ny vadiny monsieur Ernest président Fra monsieur Zé Tsararano ny zanany Modestine Roger Chantal Sabaja Anisette Clarisse a Julio ity ny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra misaotra tompo filazana manjo izaho no fananganako velona izay mino ahy na maty aza mbola ho velona amin'ny alahelo lehibe no ilazana amintsika namana sy tapaka fa ny ava malalanay raha vao Arsoa Edvige dia nodimandry tamin'ny fa 12 taonany mpampianatra tao amin'ny école éveil sy kokony mpikambana ao anatin'ny fikambanana masina garde d'honneur ekara fomasin'i Jesoa Tsaramandroso ny razana dia eretatory ao Tsaramandroso ambony ao amin'ny tranony ray aman-dreniny ny manao ny filazana dia ny zanany Randriantalandrakotony Rina André sy ny vady aman-janany Zeveline Salomé sy ny vady aman-janany Mamtaina Bany Laurent Rafarasonambinina Marlène Jessica sy ny vady aman-janany Toviny aina Bany Yvon Roger ny Pray tampo aminy Ravelona Lotsy Dieudonné sy ny vady aman-janany Rasoanoro Angéline Rasoanirina Jacqueline André Rasoanoro Joséphine André Rafaraso Thérèse Rasoamaro Elisabeth Ratsiarovana Jean-Claude ny zafikeliny sy ny fianakaviana rehetra École islamique aloha mahajanga sy manodidina efa misokatra ny fisoratananarana ho an'ny classe 6e hatramin'ny terminal ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony mahajanga ny saram-pianarana dia tena mirary 5,000 ariary monja ary 4,000 ariary ny lycée ny mpampianatra dia efa tena zadrarà ary maro ny mpianatra efa tafita ny sekoly islamika Takalainy dia mitsimona antsika ray aman-dreny hatrany vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony akaiky ny mosquée Badroudine filan-kevitra 032 41 257 81 ilazany sika rehetra tapaka sy namana eto Mahajanga fa notomandry androany zoma faharoa ny volana oktobra taona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina ny dada malalanay
Samson George na ipapany Bohitra teo amin'ny fahavalopolo taonany. Izy dia mpiasa tao amin'ny Sotema mécanicien falature. Ny razana dia ao amin'ny trano eny Tanimasasa secteur 2 ambadika avaratry ny Sabir. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso anoho ny afy enondrany be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rose na mamany Bohitra, ny zanany Rosette Bohitra, zafiny Rosilion na Pitsany. Mila loko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Micalac ny Orlac. Tanterao ny fanirinao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Micalac ny Orlac. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Misy ihany koa ny vahiny hafa indray. Betsaka ny lanonana andalo eto Mahajanga amin'ity zoma 2 octobre 2024 ity. Ry zareo avy ao amin'ny bar cabaret métis. Misy an'ilay cabaret samy tompony, ambiance ambony degré atao ao amin'ny bar cabaret métis anio ariva. Ny mpanakanto zay anafanana zany cabaret zany no mivahiny eto, Général Degré ato ankavanako ato, Selexton ihany koa ato ankaviato. Miaraba anareo tompoko. Ya faly miaraba atsika jiaby antokatrano, miaraba anao koa namana nisy eto am'vovova. Momba vonona ny mpanakantsika. Selexton no hitondra fitenenana voalohany anambara le programme. Ny fandaharam-potoanantsika anio ariva manomboka amin'ny firy izy io, inona ny zavatra hiseho ao amin'ny bar cabaret métis Selexton. Ya niseho zany efa hitantsika hoe cabaret samy tompony. Ya iarana aminaka sy Général Degré ariva io, ary misy koa artiste groupe Karimo efa fandaza amin'ny resaka salegy ndraiky goma io amin'ny resaka interprète. Ka anisany anafana iaraka aminay ariva koa reo groupe Karimo. Manomboka amin'ny firy cabaret samy tompony? Ya commence à 18h zany le izy fa noho le zavatra misy zany amintsika zao mbola tsy afaka valapatra atsika jusque maraina, tsy maintsy tapitra eo amin'ny 23h io. Ho an'ny Selexton manokana inona ny zavatra nomaninao elaela zay tsy niakatsehatra Selexton teto Mahajanga, inona ny zavatra nomaninao ho an'ny mponina Mahajanga amin'ity cabaret androany ty? Ya nomanina manko zany fa maro, ary fa nisy koa ny hira zany nafantaran'ireo ny Selexton taloha hoe jiabijiaby, ka misy koa hira vaovao surprise atolotra ny Selexton, ary misy ambiance surprise miavaka koa iarako miaraka amin'ny Général Degré ariva. Général Degré tonga soa eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao elaela tsy eno Général Degré. Ny foan'ny torimasina amin'izao fotoana izao misy ny hetsika androany ao amin'ny bar cabaret métis Pont Blanc ex bar Néné. Ahoana ny répertoire atsika niseho zay atolotra anareo ho an'ny vahoakan'ny Mahajanga ho anao manokana? Ya faly miaraba atsika jiaby anatokatrano any, de faly miaraba anareo technicien jiaby ato amin'ny RTN koa. De karakory ho an'ny Général Degré elaela zay, ahoana ny fanomanana? Le resaka fanomanana ma zany raha ty tsy voasambany. Ya tsy voasambany, surtout atsika jiaby zanaka Mazenga eto. Fa mahay hoe karakory Général Degré misôma zany, io anabo degré marina. Ke ny anty zany retournakay amin'ny bar Néné io ao, fa izy zao ty fa tsy ino bar Néné, fa izy zao ty fa bar métis. Yawa. De le hira taloha nafantarana ny Général Degré maromaro ny hira nafantarana anao, araiko, fidèle, anjarako sy ny maro hafa, misy ihany koa ny hira vaovao. Hoeno ve zay androany? Ya, io manko antena tsy maintsy manome fahafampony pijery. Ya. Que donc zay nangatandreo jiaby, io mety ameko. De le vaovao mbola tsara renindreo koa, io mety surprise, za tsy anaboaka sombisombiny eto fa mitongava maro
ariva io maheno izy jiaby. Afana ny etsika cabaret samy tompony miaraka amin'ny Selexton sy Général Degré ary amin'ny bara cabaret métis. Selexton ny afatra avy hatrany ary ho an'ny vahoakan'ny Mahajanga sy le mpankafy manokana. Ya ny afatra zany eto tsy maro fa mangatakatrika jiaby namana zany re zoky zay ty ambiance zany efa nahay hoe ambiance ny Selexton koa hoe karakory le lan'le mbola tsy nahay zany mitongava hariva fa anareo mahita anazy boko mahita ambiance 100% atolotra ny Selexton ho anareo jiaby. Général Degré amaraparana le resadresaka atsika manomboka amin'ny firy izy iny aiza ny toerana le ambiance ataonareo niany. Ny toerana manko izy zany oa amin'ny bara le métis. Bara le métis. Ya. De manomboka amin'ny firy le raha. Le fanomboana amizay zany atsika zao mboko mbola tsy mivalapatra araka ny teny Selexton zany marina mety maro gaga hoe fa maninona raha ty nanomboka bonira be hoe nanomboka 18h zany. Atsika mbola tsy mivalapatra mbola maro fepetra rana amizao ty ke natao minty matomboka bonira mihitsy de mitongava bonira avako fotony atsika zao mbola tsy afaka manao raha hoe karaha taloha reny hoe jusque marandray atsika mangataka raha ty ndraiky mbo ho afaka atsika mipody amin'ny taloha fa mitongava bonira ambiance atao koa ma tsy zay ro Selexton koa fa misy manafana salegy koa ao izy koa fa zay makareraka milatsaka kely koa salegy donc mety afana marina raha ty boko anabo degré tongava avako jiaby. Feno tanteraka zany ny ambiance an'io ariva manomboka amin'ny enoro ariva araky ny nambara teo ao amin'ny bara cabaret métis Pont Blanc ex bara Néné no ahitantsika an'izay seho cabaret samy tompony ambiance ambony degré iarana amin'ny Selexton sy Général Degré ary Karim Jolin Sofia anafana an'izay lanonana izay mankasitraka tompoko. Toizatsika ny vaovao eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana teo anelanelan'ny Maintrano sy districtny Besalampy nisy ny fanafian-jiola zay aniseho nisy moa ny naratra nandritry nyty fanafiana ity ary nisy ihany koa ireo namoy ny ainy araky izao fanadiadina tanteriny Wilira no Menjanahary izao. Olona iray no maty 5 naratra mafy vokatra ny fanafiana niseho teo amin'ny lalam-pirenena mampitohy ny Maintrano sy ny Besalampy tamin'ny voalohany herinandro ity ao amin'ny tanàna antsoina hoe Analakinampy no niseho ny fanafiana ary ireo olona mitondra ireny moto ireto no niarany ity fanafiana ity. Raha ny nambarany ireo lasibatra dia efa matety piseho ny fanafiana ireo mpitondra moto ka izao nafara tamin'ny famonoana izao. Nafoanay io rehefa nandeha moto rehefa mandeha moto izay dia rehefa niamby anay tamin'ny lalana an-tanàna io niditra tanaty bozaka nihery tanaty bozaka tao izy dia rehefa tonga akaiky mihitsy dia tonga dia atakin'ireo vangon'ireo amin'ny kakaso dia tonga dia fana dia izy afaka alefa ohatra ny kakazo voakaloko tamin'ny tanako ny kakazo amin'ny vangon'ireo anahy dia ny tanako maratra dia rehefa alefa dia tsy nanenjika anazy intsony izy fa tsy azon'ireo teo dia vangon'ireo teo takizany zao le lehilahy ray le namanay efa maty dia tsy lehilahy ray Jenrefa izy dia ohatraohatran'izay no nafoany. Andeha hoany zay ireo koa olona maro dia tsy afaka namaly mihitsy zay. Manao antsoavo ho an'ny mpitandro ny filaminana sy ny tompona ndraikim-panjakana ny mponina izay mampiasa ny lalam-pirenena mampitohy ny Maintrano sy ny Besalampy afa manjaka ny tsy fandriam-pahalemana. Mivahiny eto Monsieur Fidy avy amin'ny bara le baba 2 efa haintsika jiaby eto Mahajanga rehefa farany herinandro ohatra zao dia misy ny hetsika cabaret goavana karakaray ny bara le baba 2 eto Mahajanga. Monsieur Fidy mivahiny eto mampafantatra atsika ny fandaharam-potoana indray amin'ity farany herinandro ity. Miaraba anao. Ya, miaraba ny namana Nisea dia miaraba ihany koa ny namana ao ambadika ny trano fitaratra ao ny teknisiana tsy adino ny miaraba antsika rehetra izay manaraka amin'ny fotoana fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Eto ihany koa moa zany raha tratra ny ampisakafoanana nareo dia mirary anareo azo tomana
avetrany. Bara le baba rehefa farany herinandro sabotsy misy ny cabaret isan-kerinandro zay ataony zany bara le baba izany. Inona indray ny ampiavaka an'ity herinandro misy atsika ty am'izay resaka cabaret zay? Ya mialohan'ny amaliko teninao zay ngamba ny namana nisy de tsara ihany mampafantatra ny programme satria be da be nareo tonga ao am'le baba mbola manontany foana hoe isaka ninona ny programme ny karaoke atao amin'ny le baba. De ho atsika zany atao mafimafy mihitsy volume radio nareo de ino tsara le programme isaky ny alarobia ny alakamisy ary ny zoma androany zany dia misy karaoke ao am'le baba manomboka amin'ny efatrora zany izy io natanao olo raiky tonga ao de fa afaka mandao karaoke zay anao aza miandro olo maro anao ko tonga de fa tenenao oh babe zay fa mila mihira karaha zay aloha zany le programme satria betsaka atsika manontany makasika an'izay koa ny cabaret farany herinandro atsika zao araka ny fanontaniana namana an'izay teo de zao hoe androany zany dia karaoke masawiry zay satria manaovantsika anazy le karaoke masawiry de zao manomboka amin'ny efatrora ny karaoke ka mifarana amin'ny sivora alina de manomboka amin'ny sivora alina zany ka hatramin'ny ora zay nomeny fanjakana atsika de eo zany misy animation DJ afaka mandrombo zay te andrombo afaka mandihy zay te andihy aza miala fo de ohatran'izay zany programme androany ny rapitso ndray mbola betsaka koa zany atsika amin'ny programme sabotsy io namana anasy manontany anay hoe le babe karakory ma programme cabaret anatin'ity volana ty zany efa tafapetrapetraka ny programme na cabaret ao am'le baba dika zany anao zany fa fixenao zany programme anao hoe za eno le baba koa nandrano fa aya misy ambiance nazy nandroany tiky efa voapetrapetraka ka amin'ny sabotsy anisy atsidika koety ihany le izy satria mbola tsy tonga eto moa zareo namana anao cabaret amin'ny sabotsy io fa izany no tonga eto fa rapito zany double ambiance no atao io double ambiance io de zao betsaka atsika nanontany hoe aiza zay mangataka fiverenan'ireo zandrikely les universitaires reny satria tsy afapo atsika tamin'ny fotoana reny iarahana hita moa fa mbola tamin'ny folo raha alina ny fotoana zay iarahana amin'ny ambiance atao am'le baba de tsy afapo tsika sorana amin'ny fitondrana efa mba nihitatra amin'ny raiky amby folo raha alina atsika de rapito zany les universitaires averina atsika eo de invité spécial atsika zay mahatonga anazy double ambiance namana nisy de double ambiance zandrikely Jimino vao tonga avy any Antananarivo izy nanao clipndreo Rosely Dia zay de nafarana manokana mihitsy izy anao live cabaret en live zany hoe misy mpitendry zany Jimino amin'ny fotoanany fa tsy ohatra fahitantsika ny Jimino manao playback reny de rapitsy moa les universitaires sy Jimino no hiakatra plateau eto ampafantatra atsika ny suite ambiance. Zay ny fandaram-potoana zany amin'ny ankapobeny andavanandro sy ny farany herinandro ao amin'izany bara le baba 2 ans zany toerana de manahoana ny lafiny zava-pisotro sy ny sakafo ya araka ny mahazatra atsika de averinako foana ny ao am'le baba zany misy tsaky amitsika ao misy tsaky amitsika ao karazana brochette moa misy karazany telo izy ao mosipa misy amitsika ao karazana salade avec sardine misy be da be zany izy ao zay tsy ho tanisaiko eto ny boisson moa zany fa mahazatra atsika tsy mbola nisy angamba ny tonga tao am'le baba ny teny hoe mihinana boisson mafana zany fa tena mangatsika tsara amin'ny boisson atsika de araka an'izay tenenina zay hoe ny ambiance tena normal tsara ao zay besoin tadiavinareo zany araka an'le spot efa hitantsika foana hoe zay raha tsakarainao toujours hitanao am'le baba ho anao zay mbola tsara nitsidika zany zany le baba zany malatsiny averina kely fa le baba de misy anakiroa eto le baba 1 aty tsara mandrosa efa misokatra ara-dalàna am'izao fotoana zao ny le baba 1 eo tsara mandrosa ambonin'ny mpandrafitra amboniny sekoly lova soa de le baba 2 le misy cabaret le tenentsika zay lazako hatramin'izay teo any amin'ny plaque bardey ex bara anjara teo aloha zany izy io ho anao chauffeur am-bajajy de mino tsara zany anao hoe sao de misy client tonga aminao hoe zay mba tero am'le baba donc zany anao fa mahay hoe le baba 2 eo amin'ny plaque bardey na mandeha bus ianao de mijanona en face ny areny bus eo misy trano étage kely sarikambana zay de mahita soratra anao hoe le baba karaoke soratsika me Safidy sotra betsaka atsika naharitra ny enatra amin'ny farany de manentana atsika mba ho tonga maro apitapitao amin'ny namana programme ataovy telefôny arabo fa tsy mbola nisy ny tsy afapo zay nandalo tao am'le baba tao ho azy namana mbola tsy tonga de tao misy ho tonga am'ty androany ty karaoke rapitso cabaret manomboka amin'ny efatrora ariva
cabaret rahampitso miaraka amin'ny les universitaires sy jimino seho samihafa io de anio ariva moa zany karaoke manomboka amin'ny efatrora tolakandro efa misy zay karaoke zay ao amin'ny bara le baba 2 araky nambarany tompon'andraikitra teo monsieur fidy tompon'andraikitra amin'ny bara le baba 2 snack bar izy io eto Mahajanga nampafantatra ny fandaram-potoana mankasitraka teo toizatsika amin'ny lafim-baovao eo amin'ny sehatry ny fizahantany kosa indray nisy ny fiofanana zay anomena n'ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny fizahantany eto Mahajanga fiofanana mikasika an'ireo fepetra ara-pahasalamana noho ny fisiny aretina coronavirus eto Madagasikara Crépin Randrianjafy hofanina anaraka ny fepetra ara-pahasalamana mifandraika amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus ny sepiarina fizahantany rehetra eto Mahajanga renivohitra ny sokafany fitondram-panjakana tokoa mantsy ny sehatry ny fizahantany eto amintsika ankehitriny na dia mbola miaina ao anatin'ny valanaretina coronavirus aza i Madagasikara enitra ny ministera ny fitaterana sy ny fizahantany amin'ny tsy maintsy ampanarahan-dalàna ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany mba hialana amin'ny mety fiparitahan'ny valanaretina coronavirus misy zay formation ampanaovan'ny ministère ampanaovan'ny office national de soutien de ny direction régionale sy ny office régional koa zany mampanao ny formation io zay ny protocole d'hygiène protocole sanitaire ary geste barrière zany natao moa izy io mba hiadina am'le valanaretina covid-19 na dia efa misokatra aza ny lalana misokatra ny fizahantany eto Mahajanga de mbola eo ihany zany ny aretina zany de ny covid-19 zay natonga ny ministère ny fitaterana ny fizahantany ary ny amkarantoetsandro mampanao izao formation zao mba afany établissement rehetra manaraka ny fepetra tsy lamina rehetra io de miresaka geste barrière distanciation sociale isan-karazany ary ny protocole sanitaire mba ahafahantsika miady amin'ny aretina io satria na dia hiasa ary tsika de tsy maintsy arahana foana le fepetra rehetra mba ahafany aretina io tsy mahazo antsika ao anatiny ary clientsika zany ampianasantsika zany saika nanana solotena teto amin'ny la promenade nandritra nyty fampiofanana ity ary niatrika izany ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ny mpitantana trano fandraisam-bahiny sy ny hôtely ny guide touristique na ny mpiseradia eo ihany koa ireo trano fisakafoanana sy fanaovan-danolana izy ireo zay nisotra ny fitondram-panjakana amin'ny nanokafana ny sehatry ny fizahantany nanome toky ihany koa fa anaraka fepetra rehetra napetraka amin'ny fahasalamam-bahoaka ny mpandrarara amin'ny sehatra ny fizahantany teto Mahajanga dia tena anisany ireo tena mijaly tanatin'ity le aretina eran'izao tontolo covid-19 ity ny zavatra nisy moa zany teo dia maro ireo orinasa izay tsy maintsy mihidy maro ny nandeha chômage technique misaotra ny fitondram-panjakana moa zany nanokatra n'izy ity fantatro fa sarotra be le décision nraisindreo tamin'izay satria tsy maintsy eo ny hoe fatahorana ny firongatan'le aretina eo koa nefany ny côté économique izay tsy maintsy misokafana izahay ato amin'ny sehatra ny fizahantany dia mametoky ny fitondram-panjakana fa anaraka ny atsaka ny sandavany ireo toromarika izay omeny misaotra ihany koa zay amin'ity formation zay atomboka atsika androany ity satria zany tena azo certificat ny mpampiasa ary apita ireo traikefa izay azo amin'ity formation ity ao anatin'ny mpiasa rehetrarehetra ao anatin'ny sehatra ny fizahantany enitra ny eo anivo ny fitalevam-paditry ny fizahantany sy ny fitaterana amin'ny fanaraha-maso ireo fepetranapetraka aoriana ny fiofanana izao raha misy minia tsy manaraka izany hoy ny talem-paditry ny fitaterana sy ny fizahantany oraisina avy hatrany ny fepetra mifanaraka amin'izany de hitantsika zao fa eo amin'ny 80% hôtely de nido teto Mahajanga de am'izao reo voavela misokatra zay zany natonga anay hoe na dia mbola eo le aretina napakevitra ny fanjakana zany hoe hosokafina ihany le izy de zay natonga ihany koa le formation zay atao zao mba hirovana amin'ny aretina io zany satria tsy afaka hiasa nefa ny aretina eo ihany de sokafina le izy de atao ny fiarovana rehetra zany mba ahafahantsika mamelo amin'ny économie sy ny olona rehetra zay nahazo chômage technique teo aloha zany marina fahatanterahana saika manerana Madagasikara izao fampiofanana tanterahany ministeran'ny fitaterana sy ny fizahantany izao mba hialana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus fa indrindra ho antsika eto Mahajanga manokana
misy ihany koa ny vahiny raisitsika ry zareo avy ao amin'ny bara mony misoma rehefa miresaka an'izay bara mony misoma zay tsika mazava ho azy fa misy ny lanonam-be eto Mahajanga amin'ity farany herinandro ity ho an'ny mpanjifa ny bara mony misoma asy ireo zay ameritretry ny natanteraka fialamboly anio sy rampitso ao amin'izay bara mony misoma izay cabaret sambiteky zay ny lohatenin'ny cabaret zay atao eto Mahajanga ao amin'ny bara mony misoma Eric Sava tompony andraikitry ny bara mony misoma Babalaziko mpanakanto zay efa fantatry ny maro kalaza ihany koa am'izay resaka fampandizana izay miaraba anareo tompoko. Ia miarana banao namana misy ary miaraba ny zareo ambadimbadika ao miaraba koa antsika rehetrarehetra vaoaka ny Majunga raha ohatra eo am-pihinanana reo dia mirary anao mba azo tonga. Raikitra indray ny cabaret ao amin'ny bara mony misoma tonga ity ny farany herinandro efa betsaka ny manontany hoe ahoana ny ao amin'ny bara mony misoma ho andreo zay efa zatra manotrona ny lanonana cabaret sambiteky. Ia namana anisy misaotra betsaka dia misaotra betsaka angambany atsika fa mahay mony misoma magnano zavatra ary izy fa nataontsika lohatenitsika zany sambiteky donc tsisy zavatra tsisy olona tsy teky ao niany amin'ny ambiance satria olona efa zadra raha olona misoma ao izy ma tsy teto fa izy moa fa tonga eto angambany tsisy voina amitsika namana Babalaziko atsika Majunga donc fa tsisy tsy mahay zany Babalaziko fa maro moa ny nouveauté nazy maro koa efa la musique nazy efa haintsika mony misoma magnano raha io anisy zay tsy volagna raha maro fa fahaitsika fogna atsika zany izy koa fa avy ao tsisy tsy teky fa samby teky atsika amin'ny ambiance. Ovina moa izy ty Eric donc atsika zao fa magnisa lera fa pique 4 heures atsika fa izy edy ya androany io ary prix d'entrée 0 ariary tsisy zavatra ifainao izy koa tsy raha hoaninao edy raha ifainao 0 ariary tsisy raha ifainao ao avy ao anao manasa tagnana ndraiky magel anao miditra de fa micommande raha ry anao fa tsisy zavatra ifainao tsisy prix d'entrée io bojo tsy hoe atsika Majunga tsy mandraha fa natao hagnamezana fahafaham-po satria atsika zao mbola fantatra tsara fa mbola anatin'ny mbola nadivadivany vola amin'ny confinement igny de tsy nasiagna prix d'entrée ezaka zany atsika tsy hagnano prix d'entrée verina soma tsara ny déconfinement total atsika io atsika vao magnano zavatra idiram-bola. Babalaziko ela nandrasany vaoaka ny Mahajanga anao zay elaela tsy hita Babalaziko miverina amin'ny laoniny izy am'izao fotoana izao cabaret sambiteky inona ny ampiavaka ny ambiance tsika androany? Ia voalohany teny mafaly miaraba vaoaka ny Majunga mantoza Babalaziko de miaraba INC mbola tsara atsika jiaby. Hiavaka ambiance ny anty miaraka aminareo? Ia tena hiavaka tokoa amin'ny ambiance satria zay matatra ny confirme tambany volo tagny zay zao navy amin'ny Vilito donc aresaka tanasa laka de ravoravo Babalaziko parce que fa elaela fa 6 mois tsy nisoma gitara tsy nihira jeu io donc tegna ny ambiance niany. Karakory répertoire atsika niany bara mony misoma atolotra ho an'ny mpankafy? Ia resaka répertoire ma samby mahazo parce que samby Babalaziko magnaniranaka fa ny jiaby misy hirany olo koa tao koa misy malemilemy misy mafanafana ary mampiavaka za zany za tsy de mifidy olo ampisomegna ohatra zay misoma de mba ty soma koa ny babalay za gnanira karaha zegny ohatra de nahira karaha zegny mba tova zahay tandregny na zahay tsy nizaka zy fa zy tiako allo magnano zahay zegny miaraka Babalaziko. Babalaziko grand complet misy mpitendry en live le cabaret niany? Ia Babalaziko ohatran'izay tsary mba nagnano playback zany zany masarotigny za lève grand complet Babalaziko managna tariky nazy complet na ny manokana mihitsy satria zay na misy mamaro amin'ny resaka Majunga eto fa zahay Babalaziko niany amony misoma grand et complet zay ao. Anio ariva amin'ny fotoana eny amin'ny bara mony misoma miaraka amin'ny Babalaziko cabaret sambiteky Eric Sava omenanao ny afatra zany afatra mafonja ho an'ny vahoaka ny Mahajanga monjy ty cabaret ty. Ia angambany atsika tsy idera vady may mandia fa zavatra atsika raha fahitatsika io amony misoma atsika zany igny formule efa vita igny fa tsy miovana igny atsika zavatra jiaby boisson efa hitatsika mangatsiaka ao tsakitsaky atsika mitombo mian'izay amony misoma araka ny teniko zay namana anisy zay ao zany
ia zany zay mivoatra fogna am resaka fandramisanao indrindra fandraisana olo ary reto zany tegna mbola isaorako antsika voaka Majunga ary tsy sarotra zao magname fisaorana foana fa engany zavatra ataontsika ny ambiance ataontsika de hotoizana foana le fagnajagna araka an'izay nataontsika hatrizay tsisy miolaola tsisy inona nify lela tsy maintsy miady fa atsika aloha hatrizay mbola tsary nisy angategna am'Zagnahary mbao zay sécurité-nay koa moa tsy hoe nanavagna le sécurité bavata ao na ino non ao tsy miola fa hoe mba hitandrovagna le zavatra atsika tsy ho very zavatra jiaby efa pare rehetra maraindray raha jiaby efa pare ao tsy zavatra mbola andeha prix une boisson normale tsisy io ane maventy bareo mitovy amin'ny 50 000 25 000 non laberanay ao mora fogna mitovy amin'ny labera koa anao magnontany laberan'ny cabaret jiaby mitovy fogna na zay maventy zay boka mampiavaka anay namana an'ise zay ao maventy bavata pistanay ao tsisy hoe na hitsinjaka isaka 2 mètres anao mbola pare fogna satria maventy salle anay zay zany avantagenao mony misy ao ma tsisy miteteha kony table mitete table anay malalaka tsara anao afaka miaigna tsara ao dia donc anao tsy avy fogna donc zay fogna ny tsy ahitanao izy fa izy koa mitongava anao mba mizaha bakao le saumon niany sauma miavaka satria samby teky zay donc aminakahy samby tsisy olona tsy teky ao androany ke mitongava maro atsika fa raha jiaby ao efa pare ary mariko eto koa ialako tsigny namana an'ise fa mbola misy koa atsika zany isaka atsika homony misoma miezaka atsika isaka commence talata jusqu'à zoma atsika manao karaoké fo samedi vendredi fogna atsika manao cabaret en live fa ao zany misokatra aminao 4 heures jusqu'à 10h30 11h misokatra fo aminao ny karaoké fa ny vendredi samedi io za no cabaret en live fa akoatran'izay ao mitsika manana salle malalaka raha ohatra anao lina io numéro fa mipetaka ao lina anao amy resaka salle sy amy resaka nanao anniversaire anao nanao inona anao mitongava anao fampiantsoa fa malalaka ao antsika mony misoma misaotra betsaka namana an'ise misaotra jiaby nivoakan'ny Majunga nitandregny aza magnaraka aza misaraka amin'ny RTN anao raha ohatra ka ijery aeno ny programme mony misoma fa eto Andromanalina zay de fa amin'ny RTN eto fona angambany mahitanay ya mafana ny ambiance anio ariva miaraka amin'ny Babalaziko sy bara mony misoma manomboka amin'ny efatra tolakandro efa midobodoboka ny sonorisation ao am'zany bara mony misoma zany miaraka amin'ny mpanakanto Babalaziko cabaret samby teky mankasitraka to mankasitraka toizatsika ny fotoana fampalambavao mbola misy any koa ny famakina ny filazana rehefa aveo fa ny aveo amin'ny vao ny oloko fiangonana vao ny oloko eto Mahajanga eny ampasaka fokotany ny Mahajanga be miaraka amin'ny pasteur Rijasoa efa vonimbonina ihany koa ampafantatra ny fandaram-potoana Rampitso Sabotsy miaraka amin'izay fiangonana vao ny oloko izay atolotra indray ny araba mba pirarintsoa atsika rehetra manaraka an'izao fampalalam-baovaka mahita an'ity fanentanana zay ataon'ny tenako ity ny pasteur Rijasoa no ifanentana aminao anatina minitra vitsy makasika indrindra ilay fotoana ngeza be zay ho tanterahantsika Rampitso Sabotsy amin'ny valora maraina eny amin'ny trano fivavahana vaohaon'ny oloko exa ofimata pasika Mahajanga be ao ambaditry ny orinasa Komama ity fotoana ity dia mitondra ny lohateny hoe fanafana sy fahavokarana zany hoe fitombem-panafana sy fahavokarana iresantsika mahakasika ny amin'ny fototra anao fombiazana hoe maninona ny olona anankiray tsy mamokatra na tsy mahomby zany inona ny antony mahatonga an'izay ary izy io dia tsy fidianana saranga na karazana na ihany koa hoe fanompona azy fa mety ho atsika rehetra zay matsampa fa misy karazana sakana amin'ny fiainana na fatorana asana demonia misy fiandohana daholo mantsy reny zavatra rehetra reny na io vokatry ny famosaviana na mety ozina avy amin'ny ray aman-dreny na ihany koa karazana oziny fahotana zany zay nataon'le olona ohatra na vehivavy maro zao no tonga mangatabavaka fa hoe tsy mahazo azy nakapasotoerana misy ara de maty indray misy afaka foana isaky ny 3 volana ankibo misy ara efa lehibe efa 1 volana ankibo afaka ihany inona mahatonga an'izany rehefa ataonao le vavaka dia hitako hoe misy fanana fahafatesana zay mamono an'le zaza dia io fanana fahafatesana io tsy tonga ho azy fa nisa varavarana sokatra ho an'izay fanana fahafatesana izay dia tamin'ny fahatandroany le ankizy na le tanora zany tany
toeram-pianarana na mbola tsy nanambady a dia nanao an'ireny karazana fanalan-jaza ireny. Dia rehefa miditra ao anatin'ny tokantrano a dia misy karazana fanahy manaraka. Izy zany tsy misy hoe efa ela be ne zany pastera nanao an'izany fa firy taona ka ny fanahy tsy maty ka na efa ela be tany azy dia mbola mamotika fiainan'ny olona aty amin'ny andro farany. Ary zany mba tonga andrany hoe karazana ozina reny a hoe afa tany amin'ny ray aman-dreny ela be tany nanompo sampy dia aty amin'ilay taranaka. Ary raha amin'ny baiboly no jerena toy izy hoe any amin'ny taranaka arivo mandimby a voatapitra zay karazana ozina zay. Ka raha tsy tonga saina zany le taranaka dia hiantra any amin'ny arivo mandimby mbola lavitra be zany andairan'izay ozina zay daholo. Ka izay indrindra no antony anasana antsika rehetra miakatra eto moa tenako tsy hoe ampitahotra no antony resako an'izany a fa hahatonga anao a hamantatra ny amin'ny hoe inona ny antony mahatonga anao tsy mamokatra, tsy mahomby. Isaky ny mampiasa vola kely dia potika, mitapitra indramanao vola ny olona rehetra. Ary rehefa manomboka tezitra aminao ny olona maro satria izay olona niramanao vola tsisy voaverinao. Ianao anefa ny tena hiezaka amerina azy fa le fahafahanao ny tsy mety satria vokatry n'inona misy famatorana asana demoniao, misy famatorana asana fanaratsy ao. Ka izay famatorana izay a dia mitaky vavaka fanafahana, mitaky fanafahana zay. Ary zay ny antony ity délivrance lehibe ohatra antsika mianakavy raha mipitso ity isy vavaka matanjaka zay hihoatra lavitra no tamin'ny asabotsy teo. Zay zavatra ho ataon'Andriamanitra zay tena hitako tokoa hoe ahitanao soa efa niomananay teo anatrehan'Andriamanitra ny amin'ny vavaka, ny amin'ny fahatongavanao, ny amin'ny tombotsoa rehetra zay tokony ho raisinao. Dia mino a fa hifanena amin'ny fotoanan'Andriamanitra ianao ao anatin'io fotoana io. Ho anao zay matsampa hoe misy zavatra mandehandeha any anatin'ny kibo, henonao mihitsy hoe misy zavatra mitambesatra nefa tsy hainao hazavaina. Raha mitantara aman'olona ianao na mba mitaraina aminao an-trano dia gaga ny olona, ianao marary any anatinao any. Fa ny olona ety ivela mijery hoe sao ve dia marary fa mody marary fa mety tsy te hiasa na ohatran'izany. Maro mety karazana zavatra miantra aminao dia hoy hoe mila fanafahana ianao a. Rehefa voafantotra mantsy ray havanao amin'ny fanahy dia mijalo ny nofon'ny olona. Ary ny olona iray rehefa voafantotra ara-panahy dia na ho vatsiana foana azy dia tsy mety mavokatra zany io. Ary zay ataony io dia mahatomomboka avokoa. Tsy mety mandeha zany, tsy mamokatra zany izy raha mbola voafantotra ny asana devoly. Ny devoly mantsy a dia tsy manana anjara raraha afa-tsy ny mamotika, mamono ary mandringana. Ary ny devoly a dia fafinaretanao anazy no milalao a ny fiainan'ny olona anankiray ao anatina fampitehana. Lalaoviny devoly ao anatina fampitehana ny fiainan'ny olona maro. Ary zay no hitsanganan'Andriamanitra. Izao fanentanana zao zany dia Andriamanitra mitsangana anaitra anao amin'ny alalana mpanompon'Andriamanitra izy satria Andriamanitra ny an-danitra raha izy moa ny teny avy any an-danitra hoe dany ianao mivavaka mety ho lasa dala indray ny akamaroan'ny olona fa aleon'Andriamanitra maniraka amin'ny mpanompony ilaza aminao. Ny fitsanganan'Andriamanitra zany dia fanehoan'ny mpanompony ilaza aminao ny vaovao mafaly a, ilaza aminao ny amin'ny tokony ataonao hoe azavariana. Fa mety fotoana mahavariana tokoa zao mamaha olana tsy mamaha olana roa mitady ny fomba rehetrarehetra mba hivoahana tao amin'ny fandresena. Fa hoy aminao ny mamoaka antsika ao anatin'ny fandresena dia tsy misy afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Ka raha vonona ianao, raha tapa-kevitra ianao no avy dia mampanantena anao amin'ny anaran'i Jesosy a tsy amelanao irery Andriamanitra. Mety ho zany hoe tena efa tsy vitako intsony pasteur, leo amin'ity fiainana ity a itsika mety ho leo fa Andriamanitra mbola tsy leo amin'io satria mbola mahita vahaolana izy. Ao amin'Andriamanitra tsy misy olana tsy ahitamba-olana izany. Ary zay no anasana antsika satria azo antoka ny ao ho antsika rehetra, ho anao mihitsy, ho anao ao anatin'ny tokantrano, ho antsika ankonana, ho anao matsapa-tena fa voafatotra, manasanao amin'ny anaran'i Jesosy, manana anjara fa ahasoanao ny fahatongavanao. Ny toerana tsy miova, trano fivavahana vahoan'ny olo koa Exaofy Mata Pasika Majanga be, ao ambadiky ny orinasa Komama, ampitany EPP Bariday Analakely na ambadika ny microfinance izany. Ho antsika mita fahitalavitra dia amin'ny écran eo ny laran'ny telefona dia afaka miantso ianao na ihany koa afaka mandray 034 21 753 50 na ny 033 76 388 88. Ny fiangonana vahoan'ny oloko rehetra dia afaka hidiranao fa misy an'izay vavaka matanjaka sy délivrance zay any amin'ny sampana rehetra any dia afaka miditra ianao ho tahin'Andriamanitra isika mianakavy veloma tompoko. Efa vonona ny fandarana miara-manonja avy amin'ny televizionna malagasy iresahana mikasika ny coronavirus. Fotoana metrako ny veloma mandrapita fa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko. Rehetra seny amin'ny toerana rehetra ny arovava sy ny arorona ary ny fanasana tanana matetika amin'ny rano savony
amin'ny faritra 20 mihitsy manerana Madagasikara satria tsika koa rehefa mitondra eto dia misy faly angamba hoe tsy voatonona ny any aminay tsy misy androany miovaova ny taremarika ka ny fahaizantsika mitandrina sy manaraka ny fepetra izay hita hatreto fa mahomby ahafahana misoroka ny fiparitahany indray ty valana retiny ity no ahafahantsika zany miazona sy vokatra tsara izao. Ndeha hoentintsika ireo taremarika 7 no isan'ny tranga vaovao voatily teto Madagasikara indray hotaterina amintsika amin'ity androany zoma faharoa ny volana oktobra ity. Nisy 7 kosa ireo sitrana somatsara tsy nisy ny anana fohy tao anatin'ny 4 ora farany, ny ena 4 ny forme grave araky ny hitantsika izay manaraka ny trano ary ny ampy anankiroa kosa zany ireo olona izay mbola ao anatin'ny mitondra ny tsimokaretina zany ka actif na en traitement hoy isika. Raha omena ny tambatrisa zany dia 727,5 sy iray alina no isan'ireo olona izay efa sitrana somatsara tamin'ireo olona ny isa 3,7 sy 4 sy iray alina voatily nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara. Ny isan'ireo olona izay mbola ao anatin'ny fitsaboana dia 2,7 sy 700 miandry zany ny amenoan'izy ireo ny fepetra tsy kelikely eto arakaraky ny fotoana nitiliana azy ireo arakaraky ny fivoaran'ny toe-pahasalamana raha teo koa moa zany dia hotaterina amintsika eto amin'ny fotoana mahamety izany. 270 ankehitriny ireo olona mbola manao tranga misy fahasarotana na forme grave ary 230 sy 100 ny fitambaran'ireo olona izay lavy n'ity valana retina Covid-19 ity teto Madagasikara. Mahakasika ny fitambaran'ireo fitiliana natao sy ny isan'ny fitiliana izay natao na ahitana indray ireo tranga vaovao ireo. 7 sy 700 no isan'ny fitiliana vita tamin'ireo fakana singa vita zany ary ireo fitiliana 7 sy 700 miisa 7 sy 700 ireo zany nafahana ny tily ny tranga vaovao 7 ny 5 sy 700 PCR ary 3 gene expert araky ny verina hitantsika any an-trano izay mijery fahita lavitra dia hitantsika indray zao ny fitambaran'ny fitiliana PCR vita dia 4 sy 700 sy 7 sy 7 ary ny fitiliana gene expert dia 3 sy 7 raha hojerentsika zany dia efa nanantsika nisy amin'ny fitiliana sy nisy an'ireo tranga vaovao dia manodidina ny 4,7 isan-jato ny olona voatily zany no mitondra ny tsimokaretina. Toy izay ny makasika ireo fitiliana mirana. Ny araky mazarantsika ihany dia ny fanomezana amin'ny antsipiriany isa-paritra ny fitsinjandrana ireo antotanisa ireo. Ny tanjon'ilay fanomezana isa-paritra mirana zany dia mba tsy totompotrano mihona aloha voalohany indrindra ireo olona isa-paritra ireo mba hahalala ny vaovao fa indrindrindrindra koa zany mba hanentana antsika tsirairay avy na voatonona eto na tsy voatonona eto satria araky ny hitantsika dia miovaova ny toedrarà ka noho izany mbola ao anatiny koa tsika ankehitriny mbola misy ireo tranga vaovao na dia efa tena hoe tena mevitsy dia mevitsy tokoa ary dia oka samy ifanentana zany tsy ho valim-bariana amin'ny fanarahana ny fepetra fa tsy faly fotsiny tsika hoe androany zay tsy nisy tranga vaovao dia oka zay zany fa arakaraky ny fitandremantsika zany ahafahana manatsara foana zany ny fivoarana amin'ity valana retina Covid-19 ity eto Madagasikara. Faritra Analamanga dia 4,10 no isan'ny tranga vaovao, miisa 3,10 kosa ireo sitrana somatsara teto amin'ny faritra Analamanga ary miisa 4 no manao ny tranga misy fahasarotana. Zay ny makasika ny faritra Analamanga. Mbola eto amin'ny faritany Antananarivo faritra Vakinakaratra ny manaraka tsy nisy tany ny tranga vaovao fa nisy sitrana miisa anankiefatra kosa tsy nisy ny anana fo moa zany tsy nisy ny tranga misy fahasarotana. Hotoizantsika amin'ny vaovao amin'ny faritra Itasy nisy sitrana ray somatsara tany Itasy tsy nisy ny tranga vaovao ny anana fohy na ny forme grave. Ho any amin'ny faritany Fianarantsoa faritany Toamasina isika faritra Laotra Mangoro dia isakisan'andro koa zahoana vaovao foana 4 no tranga vaovao tao Ambatondrazaka 9 kosa ny sitrana somatsara ny 3 tamin'izy ireo tao Ambatondrazaka ary ny 5 tao Amparavaravola tsy nisy ny anana fo tany ary tsy nisy ny forme grave. Ho any amin'ny faritany Fianarantsoa avy hatrany isika faritra Rona zahoana vaovao anomboana azy Matsiatra Ambony tsy nisy ny tranga vaovao fa nisy sitrana somatsara misa anankiefatra kosa tany ary 5 no isan'ny forme grave mbola raisina tanana ao amin'ny CHU Andrainjato ao Fianarantsoa ao. Faritra Iorombe no nazahoana vaovao manaraka misy tranga vaovao misa 2 tany amin'ny faritra Iorombe
tsy misy aloha ny sitrana vaovao any a, tsy misy ihany koa ny ainana fohy na ny forme grave. Andeho amin'ny faritanin'ny Toliara isika, faritra roa koa no nazahoana vaovao, roa tao Atsimandrefana aloha dia roa no tranga vaovao ao ary roa ihany koa ny sitrana Soamatsara tao Toliara, tsy nisy tany ny ainana fohy, tsy misy ihany koa ny forme grave. Faritra Anosy ny manaraka, efatra ny tranga vaovao tao Taolagnaro, tsy nisy ny sitrana vaovao ary tsy misy ihany koa ny namon'ny ainy na ny tranga misy fahasarotana. Ho any amin'ny faritanin'ny Mahajanga isika, faritra roa nazahoam-baovao. Faritra Boeny aloha dia misy tranga vaovao misy anankiray tao Boeny tao Mahajanga ary 3 no sitrana Soamatsara taminy. Faritra Melaka dia misy tranga 3 vaovao, tsy misy ny sitrana vaovao, tsy misy ny ainana fohy na ny forme grave. Ho any amin'ny faritanin'ny Antsiranana isika, faritra Savady dia nisy tranga vaovao roa tao Asambava, tsy misy ny ainana fohy aloha na ny sitrana vaovao na ny forme grave. Ny tao Adiana koa dia ny tranga vaovao sy ny sitrana vaovao misy, tsy nisy ny ainana fohy sy ny forme grave. 7 ny tranga vaovao tao amin'ny faritra Diana, 5 Antsiranana voalohany, 1 Antsiranana faharoa ary 1 Ambanja ary 2 kosa no sitrana Soamatsara. Zay ny fitsinjarantsika isa-paritra ireo tranga vaovao, ny isan'ireo sitrana zany fitsinjarana azy ireo ary ny forme grave, tsy misy moa tsika ny ainana fohy tao anatin'ny zavatra amboropolo rafaran'izay teto Madagasikara. Dia hoe rofitiana indray tao famparanana ny anjaranao professeur ny antotanisανtsika teny am-boalohany. Ndeha ho fitiantsika ary ny antotanisa tahaka ny mahazatra antsika, 7/30 no isan'ireo tranga vaovao zafady, 7/30 kosa no sitrana Soamatsara, tsy nisy ny ainana fohy, ny enanan-kefatra ny isan'ireo forme grave ary ny ampianakoroa ny isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina. Ny 3/70 isan-jaton'ny olona izay mitondra ny tsimokaretina zany dia efa sitrana Soamatsara avokoa ary izay fivoarana tsara izay mihitsy ny tokony manentana antsika satria raha tiantsika ho tazomina verimberina eto foana izao fivoarana tsara ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara izao dia andraikitritsika tsirairay avy ny manaraka ny fepetra izay napetraka zany izay efa voapirofo fa mahomby amin'ny fisorohana ny fiparitahany indray ity valanaretina Covid-19 ity. Mangasitraka anao professeur nitondra izay antotanisa izay ihany koa marana ny anjaranao mbola hiakatra eto ny docteur Miartso, médecin dictologue psychothérapeute fa mandra-piakana eto aloha dia anaraka faingo vetivety isika. Io tanan'io io tanan'io lay mamoa varavarana, io tanan'io lay manosika kadia, io tanan'io lay mitsapa tokom-boasary, io tanan'io lay mitehana amin'ny arofanina, io tanan'io lay mandray vola, io tanan'io lay nefa io tanan'io ihany koa ilay namafa orona, io tanan'io lay mamafa maso, io tanan'io lay mikasikasika aritava mampiditra sakafo ao am-bava, io tanan'io lay fiaran'ny coronavirus voalohany maka ao anaty vatanao. Sasao in-jato-polo kely amin'ny rano sy savony na amin'ny gel ny tanana, arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Io tanan'io. Ka ny trano ianao, anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana ampitodrora, tsy fikitiana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsimokaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy any ambany saoka napetaka ny masika. Fady ho tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika. Soloina aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so
misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Amainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Ariana avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny coronavirus. Eny ary efa tonga eto ny dokotera Miartsoa, médecin dictologue psychothérapeute, hitondra antsika indray loha hevitra vaovao ho an'ity zoma faharoa ny volana oktobra 2024 ity. Miaraba anao dokotera. Miaraba Mirana, ary faly miaraba antsika rehetra izay mpanaraka nyity fandarana mivantana ity. Mahakasika ny fahaiza-miaina indray no resantsika androany satria miditra ao anatin'ny fiainana tsikelikely ny tsirairay taorian'ny fiatraitsika iny fiboana somary lavalava iny mety misy tratra ny antsoina hoe raritsaina ny olona ao anatin'izay inona no mety hoe fahaiza-miaina tokony ho ananan'ny olona tsirairay zany manoloana an'izay. Amin'izao fotoan'izao tokoa dia efa manomboka miditra ny mpianatra miverina amin'ny fiainana andavanandro ny olona ny hafa ihany koa dia lehibe zany dia manomboka miasa ary teo aloha teo dia tao anatin'ny valanaretina Covid-19 isika izay mbola amin'izao fotoan'izao mbola ao anatin'ny fiarovana foana sy ny fisorohana mba tsy hitrangan'ny fiverenan'ny tranga maro sanatry ny vava. Ka manoloana an'izay fotoana izay ionantsika izao zany izay iainantsika izao dia maro ihany koa ireo olona izay tratry ny raritsaina ary manoloana an'izay raritsaina izay dia hozaraina amintsika androany ny fomba fahaizana miaina amin'ny andavanandrom-piainana na eo ara ny efa fiverenana amin'ny fiainana andavanandro. Teo nisy tranga manano sarotra ny ainatsika dia ny fihiboana fa amin'izao fotoana dia ilaina ihany koa ny famporisiana antsika hoe ahoana ny hisorohana ny raritsaina io fa ny fisorohana ny raritsaina io dia anisan'ny anankiray lehibe zany io fahaiza-miaina io dia misy teboka anankiefatra izay ho resantsika androany momba n'io fahaiza-miaina io hoe inona no zavatra tokony ho fehezina, inona ny toe-tsaina tokony hananana, inona ny fihetsika tokony ho ahitsy ary inona ny fahazarana tokony ho volena. Ireo zany no jerentsika amin'izay fahaiza-miaina izay mazava loatra fa miditra ao amin'ny resaka fahasalamana daholo zany rehetra izany satria rehefa mahay miaina ny olona dia mahazo aina tsara dia salama. Izay no fampizarantsika androany. Inona ary ny tokony ho fehezina voalohany indrindra? Ny tokony ho fehezina dia io fiteny io. Rehefa mivatravatra isika miteny, rehefa mivazavaza, rehefa miteny mafy loatra, rehefa mibaikobaiko dia anisany mitondra tsy fahasalamana izay fomba fiteny izay. Fa ilaina zany ny fiteny malefaka, tsy mandratra, fiteny mifanaja ary tsy misy herisetra indrindra. Amin'izao fotoan'izao dia tsy haivina kely fa be dia be ny herisetra mitranga amin'izao fotoan'izao, anisany mahatonga aretina maro samihafa, mety ho aretim-batana io, mety ho areti-tsaina. Dia io fiteny io zany tokony ho fehezintsika avy amin'io fiteny io no mahasalama atsika izay miteny ary mahasalama ny hafa izay miaino an'izay zavatra resahana izay. Anisany tokony ho fehezina ihany koa ny fitondran-tena satria eny amin'ny fiarahamonina eny amin'izao fotoan'izao noho ny fitondran-tena maro samihafa indrindra ireo fitondran-tena izay miteraka herisetra na ho an'ny olona mpanatanteraka ny herisetra na ho an'ny olona hiaran'ny herisetra dia mahatonga tsy fahasalamana ihany koa ary indrindra ny raritsaina dia anisan'ny voalohan-darana amin'ny fiantraikan'izay fitondran-tena tsy mety izay. Ohatra hoe masika loatra ny fomba fiteny, ohatra hoe kizitina loatra ny olona anankiray, ohatra hoe diso miavinavina loatra, ohatra hoe ny fifandraisana tsy ravorary amin'ny hafa. Izany fitondran-teny zany dia mila fehezina mba hahatonga fahasalamana. Ary ny tokony ho fehezina koa dia ny fahatelo ny fihetsem-po. Efa niresantsika matetika teto ny resaka hatezerana, ny resaka alahelo dia mila fehezina io arak'izay efa nambara tamintsika teto ombieny afatra ara-pahasalamana moa teo voizitsika androany ity. Inona kosa ary ny tokony ho ananana? Ny tokony ho ananana amin'ny toe-tsaina andavanandro zany na ny ainana amin'ny andavanandrom-piainana dia ny herim-po sy ny fahazotoana. Zava-dehibe io. Rehefa ao aminao ny herim-po tsy kivikivy ianao dia mivoatra foana ny fiainanao ary ao anatin'izany ny fahasalamana izay tonga ho azy ao aminao. Anisan'ny fahaiza-miaina izay amporisihana antsika zany io fananana herim-po sy fahazotoana io.
ny fahatsorana indrindraindrindra rehefa mitenina, rehefa manao zavatra, rehefa maneho hevitra, rehefa mamaly tsy miolakolaka fa tsotra. Fa rehefa ianao manomboka miolakolaka izay tsy miteny mazava dia misy tsy fahasalamana sy tsy fahazonaina ao aminao dia miteraka rarin-tsaina izany. Dia efa ndresantsika teo fa ny fitondran-tena tsara dia tokony ho ananana ary zava-dehibe ampiasaina amin'ny andavanandro mihitsy ary indrindraindrindra ny faharetana. Mila faharetana isika. Ary azo lazaina fa nahatonga ilay fihibohana faharoa tamin'ny volana jolay teo eo dia noho ny tsy faharetantsika ary ny tsy fanajantsika ny fepetra. Noho izany raha te hahazo fahasalamantsika dia mila n'izay faharetana izay, afatra ara-pahasalamana izay atolotra antsika amin'izao voalohan'ny volana oktobra mba hiatrehantsika ny 3 volana fahatelo amin'ity taona 2024 ity. Inona kosa ny tokony hialana? Zavatra anankiroa lehibe ny tokony hialana amin'ny fanao andavanandro dia fitinina amin'ny hoe lainga sy ny akamoana. Rehefa ianao ny zatra tsy miteny tsy tsotra fa mandainga lainga dia misy fiatraikany eo amin'ny fahasalamanao izay. Satria mikika anao ihany izy, za dia tsy niteny marina tamin'ny ranona, zahako dia nanafina an'ilay zavatra tokony ho tenenina tamin'ny ranona. Io fandaingana io dia efa araka ny ohatra hoe alao mifanena amin'ny mpamosavy toy izay mifanena amin'ny mpandainga. Satria mampisy fiatraikany io fiatraikany amin'ny andavanandrom-piainana ary misy fiatraikany amin'ny fahasalamana. Dia ny akamoana indrindraindrindra izay tokony hialana. Fa rehefa manana herim-po sy fahazotoana moa isika ireo ny tokony hananana dia zava-dehibe izay. Fa misy ny olona amin'izao fotoana izao dia mbola zatra ny ohatrany tamin'ny fihibohana dia mbola atoandro be, mbola ao anaty fandriana. Misy ny olona satria hoe tsy miasa dia mbola mibonoka ao anaty fandriana ao, mbola mipetrapetraka fotsiny nefa misy fikarakarana tokony ho atao ao an-trano ahafahana mba mahay mandamina ny andavanandrom-piainana ahazoana fahasalamana. Ary ny hafatra fahaefatra farany amin'ny resaka fitezam-pahasalamana izay atolotra antsika androany dia inona ary ny fahazarana tokony ho volena. Misy fahazarana tokony ho volena na tokony ho tohizana rehefa nataontsika amin'ny andavanandro dia ny fifanajana. Zava-dehibe io miankina ny fifandraisana sy ny fahatomombana ny fifandraisana mihitsy io fifanajana io. Mila mifanajana ny ankohonana ao tokantrano ary hoe misaotra na hoe mifampiarahaba, efa niresahantsika teto amin'ny fandaharana izany. Dia aza atao zavatra bitika fa andao atao zava-dehibe io fifanajana io manomboka amin'ny ao an-tokantrano dia avy eo eny amin'ny fiarahamonina rehetra eny. Fa rehefa tsy mifanaja isika dia tsy mahazo aina ihany koa, na ny olona tsy manaja na ny olona tsy hajaina dia misy ny tsy fahasalamana. Dia ny fankasitrahana, aokantsika hiakasitraka ny tenantsika voalohany indrindra ary makasitraka ny ataon'ny hafa na ny vitan'ny hafa. Zava-dehibe io le hoe ohatra hoe misaotra makasitraka ny zavatra vita, fa tena fahazonaina be io ary ny tsy fanaovana an'izany dia mahatonga rarin-tsaina maro sy isan-karazany amin'izao fotoana izao izay mampalahelo tokoa ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao. Dia ny fifampizarana. Tao anatin'ny fahasahiranana ny tokantrano maro teo aloha dia ilaina ny mifampizara. Mety mifampizara amina zavatra materialy io, mety fifampizarana amin'ny toro-hevitra io, mety fifampizarana amin'ny ara-pifandraisana io. Zava-dehibe io fifampizarana io ary io le hoe mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Noho izany zany ny fifampizarana dia zava-dehibe mahatomombana ny fahasalamantsika ka dia apetraka izay hafatra ara-pahasalamana izay ho antsika amin'izao fotoana izao mba ho ataontsika fahazarana ny fahaiza-miaina amin'ny andavanandro izay miteraka fahasalamana voizintsika isan'andro isan'andro sy hialantsika amin'izao ao anatin'ny valana aretina izao. Mangasitraka anao indray dokotera nitondra izay hafatra ara-pahasalamana izay ho an'ity androany ity sao dia misy amezanao kely izay fanazavana izay. Ny famehezana ny hafatra teo dia efa mazava angamba izy teo. Ny tena tiana ampitaina dia ny hoe ilaina ny fampiarana azy. Fiainana andavanandro io mitady fahasalamana isika isan'andro isan'andro dia ampiaro. Fa raha ohatra ka misy zavatra anankiroa izay atao hoe zava-dehibe amin'ny hafatra ara-pahasalamana dia reto anankiroa reto dia ny filaminana sy ny fahadiovana. Mizara ianao ny fahadiovana ny resantsika voaloha
ifarisana foana ao anatin'ny fisorohana indray a nyzao valanaretin' izao dia ny fahadiovana manomboka amin'ny fanasana tanana zany a fahadiovana ao atokantrano fahadiovana eny amin'ny tontolo iainana sy eny an-dalambe rehetra eny a mandray anjara daholo tsika rehetra amin'izay fahadiovana izay a azona fahasalamana tena zava-dehibe io ary ny faharoa dia ny filaminana io filaminana io a dia manomboka amin'ny filaminanao ara-batana ny ao atokantrano ny any am-pianarana ny any am-piasana ary ny fahaizanao mandamina fotoana tena mahasalama io fandaminana sy fananana filaminana io dia ireo zany a akoatran'ilay efatra teo no tena votoatin'ny afatra tiana ho ampitaina amin'ity androany ity ka dia mirary atsika mba ahay miaina olombelona mahay miaina salama tsara miaina finaritra. Sotranao dokotera dia mangasitraka antsika rehetra mpiaino sy nanaraka ny fandarantsika tamin'ity androany ity mametraka ny veloma mandra-pitafa ho anao indray izay ho amin'ny manaraka. Manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesinay antsika havana namana sy tapaka rehetra fa ny ava malalanay hitompoko vavy Pane Jacqueline dia natsony iray ody any aminy no maly ariva tokony tamin'ny fidora teo rehefa ny vahiny ndraiky amin'ny 70 taona teto an-tany. Ny razana dia andrasana ao amin'ny trano na ao Antsarana ambony lo 14 secteur 3. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Monsieur Ernest président Fra Monsieur Zé Tsararano, ny zanany Modestine, Roger, Chantal, Sabaja, Anisette, Clarisse, a Julio. Ity ny solony fampandrenesana ho an'izay sy tratrantso noho ny afenondrany be loatra misaotra tompoko. Filazana manjo izaho no fananganako velona izay mino ahy na maty aza mbola ho velona amin'ny alahelo lehibe no ilazana amintsika namana sy tapaka fa ny ava malalanay raha vao Arsoa Edvige dia nodimandry tamin'ny fa 12 taonany mpampianatra tao amin'ny école éveil sy kokony mpikambana ao anatin'ny fikambanana masina garde d'honneur ekaro afomasin'i Jesoa Tsaramandroso. Ny razana dia Eretatory ao Tsaramandroso ambony ao amin'ny tranony ray aman-dreniny. Ny manao ny filazana dia ny zanany Randriantalandrakoto Rina André sy ny vady aman-janany, Zeveline Salomé sy ny vady aman-janany, Mamtaina Bany Laurent, Rafarasonambinina Marlène Jessica sy ny vady aman-janany, Toviniaina Bany Yvon Roger, ny Pray Tampo aminy, Ravelona Lotsy Dieudonné sy ny vady aman-janany, Rasoanoro Angéline, Rasoanirina Jacqueline André, Rasoanoro Joséphine André, Rafaraso Thérèse, Rasoamaro Elisabeth, Ratsiarovana Jean-Claude, ny zafikeliny sy ny fianakaviana rehetra. Ilazany sika rehetra tapaka sy namana eto Mahajanga fa notomandry androany zoma faharoa ny volana oktobra taona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina ny dada malalanay Samson Georges na ipapany Bohitra teo amin'ny 70 taonany. Izy dia mpiasa tao amin'ny Sotema mécanicien falature. Ny razana dia ao amin'ny tranony eny Tanimasatsa secteur 2 ambadika avaratra ny Sabira. Ialana tsiny ho an'izay sy tratrantso noho ny afenondrany be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rose na mamany Botritra, ny zanany Rosette Botra, zafiny Rosilion na Pitsany. École islamique aloha Mahajanga sy ny manodidina efa misokatra ny fisoratananarana ho an'ny classe 6e hatramin'ny terminal ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony Mahajanga. Ny saram-pianarana dia tena mirary 5,000 ariary monja ary 4,000 ariary ny lycée. Ny mpampianatra dia efa tena zadrarà ary maro ny mpianatra efa tafita. Ny sekoly islamika Takalainy dia mitsimona antsika ray aman-dreny hatrany. Vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana ao amin'ny lycée islamique Takalainy Tsaramandroso ambony akaiky ny mosquée Badroudine. Filan-kevitra 032 41
257 81. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Tena tsara ny tranonao ve ianao? Ny FTC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarankely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, vaisselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Koa tongava raha mitsidika ny FTC eto tsara mandroso, eto akaiky ny paty à l'hôtel fa miandry anao izahay. Misy ny fianambidy 10 ka hatramin'ny 500.